Misaorabetsaka amin'ny faly isika nandrindra ny lafiny teknika teo a faly sy josoa ao ambadika eo zany ao amin'ny régie sy ny diffusion ry Jean-Claude ry Zoukbe Radany izay anisan'ny technicienne mahafatrapo satria ny fiandohan'ny MBS ara-tantara de efa teo izy amin'ny rahalahy reo mandraka teny androany mbola miaraka amintsika mifeny lafiny teknika miaraka amin'ny Zoa Gary Tately ry Ando any amadika rehetrarehetra ny ekipan'ny MBS rehetra dia miarabanao zay mandeha ty herinandro vaovao ty aty amin'izao alatsinainy fa 4 ny volana aprily 3 sy 2 izao ny MBS rehetra manerina amin'ny faritra ihany dia miraba antsika rehetra zay manaraka izao fandarina miara-manonja eto amin'ny MBS Radio Mata mazava ho azy ny Radio Mata dia tsy haintsika mihitsy manadino n'izy telo menada zay mahafinaritra miara-miasa miara-manonja miara-mapita ny vaovao amintsika dia nombosa zany na ivaly sonomenjanahary na inomena ry Robena ry Malala Tsa zany daholo ny ekipantsika ny ambony any amin'ny Radio Mata zany mandray an'ity fandaharan'ity ao anatin'ny fréquence de modulation zany 100.4 no andraisana azy ny ekipa ihany koa zay miara mifampizara vaovao satria mety mahita tsika hoe mety hoe za rina ihany eto fa reo solombavamboaka sy mpiara-miasa n'ireo solombavamboaka maro reo tatsoroka avy amin'ny antoko politika maro ihany koa dia mizara ny vaovao maro be ao ambadika zao miara-manonja izao ianareo zay mampita ny vaovao avy any amin'ny faritra rehetrarehetra zay misy atsika any dia anovana an'izay araba izay zany indrindrandrindra ny mpanaraka any ampita an-dranomasina any amin'ity androany ity zany fiandohan'ny alatsinainy dia ny tenako ny miaraka amintsika rena moa zany nametraka fialantsiny satria mbola misy raharaha mahavoatazona ny rina dia mbola any izy amin'izao fotoana izao eo anko tsy maintsy mandamina kely amin'ny lafiny ara-pahasalamana raha-pianakaviana satria fatatsika moa rena vo avy nisy favoazana teo amin'ny nandozany rainy de mbola misy fandaminana kely ara-pianakaviana sy ny sisa de za aloha ny miaraka amintsika eto fa raha-pitsy efa tafaradalana amintsika rahabe mananjara rina zay efa nampitondra ny teny fialatsiny satria rina zany amin'ny enina sasany de efa ty amin'ny foibe efa manao ny fanomanana samy hafa na mifito raha ndray raha sendra misy fahatarana de mifito izy no efa tonga voatonga avany fa ndraindray amin'ny akabeany de amin'ny enina sasany fa za moa de fitiavana nyty tolona sy ty asy ty daholo ary isika no hozarana an'izay vaovao zay de ny solombavamboaka ny Madagasikara raha toka tsisy fivana ialaina tsy mazafy iaraka amintsika eo rehefa avy eo anatin'ny fandarana 8 eo ihany moa ho avy sa tsy ho avy ny solombavamboaka Zeriran-Drembolainy satria raha mifantatra de mbola misy hetsika ihany koa karakaray ny avaradrano ary amin'ny mahasolombavamboaka azy de mbola misy andraikitra hafa ihany koa zany ka arakaraka ny fandaminana ny fandahara-potoana ihany na hotratra ny solombavamboaka Jeri ny fotoanantsika na tsy hotratra fa dia efa ampiomankomelo zany tsika fa solombavamboaka Alain Ratsimazafy de efa andalana iaraka amiketo rehefa avy eo zay amin'ny akabeany no hanomboantsika ny fizarana ny mety ho fandaminana samy hafa fa raha ny fanombohany fandarana tahaka izao de ny faran'ny herinandro aloha zany de manan-karena vaovao mitsika satria misy zavatra tsaroko foana rehefa faran'ny herinandro ohatran'izao ka mitsidika ny herinandro vaovao de efa samy maharaka ny rehetra sy amin'ilay fomba fiteny hoe efa sakafo isa-maraina ny am'le hoe ndao hitantara skandale kely indray ndao hitantara tranga mampime indray tsy hay zany raha tovana zany fa ao anatin'le fiainana anatin'le fitondram-panjakana zany rehetrarehetra zany no alaitsika de izay no ifampizarantsika amin'ity maraina ity ny fanadihadiana sy fandalinana ny amin'ny vaovao ny tranga faran'ny herinandro ny amin'ny hetsika rehetra samy hafa ary eo ihany koa zany ny amin'ny hoe inona no tena tsara ho fantatra sy manodidina an'ilay asa mafy tena ataontsika momba ity lisym-pifidianana ity zany satria azotsika vaovao izy ity manerana any Madagasikara de izay ny antony mahatonga zany anay zany tena tsy mitandro asasarana mety misy fotoana reradreraka marefirefo ara-pahasalamana mikoakoaka mievonevona fa zay aloha tsy tratran'ny coronavirus aloha de azava satria efa vita vaksiny daholo ny ekipa rehetrarehetra ato nanaraka ny toromariko ny flora valomanana mivady de efa vita vaksiny
tamin'ny andro nanovana ny vaksiny de miezaka ihany ko no matanjaka tsara mihitsy zany satria de isaorako eto de mbola isaorako zany reo namana tsy mahafoy am'ty fandarana ty de ao misy manolotra UV mag, ao misy mandefa complexe evoka, de ao ihany ko misy mitondra legioma, mitondra voankazo, mahafinaritra be reny zavatra zay ifampizarantsika ireny zany de isaorako atsika izany famezam-baovao izany sy tena hoe fanosehana mba atanjaka tsara zany, zay zany ny zavatra mba mahafinaritra kely zany anatin'izay adevitra ifampiresana izay. Zarery moa zany eto de miezaka mandefa ihany fa aza mikorapaka tsika satria misy vaovao resahiko eo rehefa avy eo zay alefako amin'ny faly le vaovao ao anatin'ny fikarohana an'ilay izy de fa azoko le vaovao de alefako amin'ny faly zany mba ahafahako mitatitra amintsika eto satria isika tsy maintsy miezaka mizara an'ilay vaovao na eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena io na eo amin'ny sehatra nasionaly zany de zay vaovao zay aloha no zaraiko de alefako any amin'ny faly izy mba ahafahako zany miresaka amintsika eo. Mijery ihany koa eto hoe efa voaray amin'ny faly ve mbola mety tsy voaray amin'ny faly ngambany lay vaovao anankiray satria misy vaovao maromaro zay fampizarana amintsika zany am'ty androany ity indrindra teo amin'ny sehatry ny raisam-pirenena de misy ny fanehoan-kevitra zay nataon'ny mpanao politika iray teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena tamin'ny RFI Radio France Internationale dia hoentiko amintsika eto le izy mba horenisitsika hoe tena manara-maso akaiky ny zava-misy eto Madagasikara ary maharaka hoy ny fiainana anatin'ilay raharaham-pirenena amin'ny akapobeany mihitsy lay mpanao gazety eo amin'ny sehatra raisam-pirenena ary lay mpaneho hevitra ihany ko Andriamatoa Serge Zafimahova teo anivon'ny Radio France Internationale na RFI dia anisan'ny tena ny zava-misy eto Madagasikara de ezahako no andefa izay rehefa avy eo satria mbola mandamina azy faly zany de rehefa milamina le izy any amin'ny côté amin'ny faly de alefatsika le izy tsara ihany nenontsika le izy marina fefa mahentsika matetetika mifaneho-kevitry Serge Zafimahova zany fa rehefa resahany eo setra raisam-pirenena le izy dia mahazo ako ny bebe koa ary zay endriky mifandraisana andraikitra zay everitsika fa zava-dehibe sy mifaneho-kevitra ho an'ny rehetra zany satria malalaka be ny zavatra nyresahany Serge Zafimahova teo anivon'ny Radio France Internationale de ho resahantsika eo zay fa ifaly moa zany mbola mandamina azy le izy version audio tamin'ny RFI de mbola andamina azy isaoranareo namana mpiara-miasa zany satria zay le teneniko hoe mety hoe zahana rinana solomamboaka nitatsika eto fa ny ao ambadikay dia misy namana marobe, misy ireo namana any ampitan-dranomasina de andelamato marobe nge miara-miasa amintsika zany de izy ireny no mizara ny vaovao amintsika zany mba ahafahantsika ihany koa zany mahazo tsara ny information rehetrarehetra zany hitovizana le information zay manko ny tena tanjona anatin'izy mba hitoviny ny information de satria tsika rehefa manaraka ny raharaham-pirenena tsy variana amina na karekare zany eo ao anatin'ilay efajoro mitovy iny fotsiny fa tena tsy maintsy mametraka adevitra hafa ivelan'izay tsika sady mijery miaino mahita ihany ko ny zavatra ivelan'izay le teneniko foana hoe miala n'le principe any Émile Zola tsika hoe mivoaka ao anatin'le contexte de rehefa mivoaka anatin'le contexte zany tsika de maika aty ivelany zay io problema le fitondram-panjakana io le fitondram-panjakana variana am'le zavatra ao anatiny le mampirevirevy de le milalao Facebook de le manao contrat na communication anty amin'ny pomba ny Filomarka Ravalomanana zany io le principe tamin'ny 2009 ny hitondrany foana le firenena 2023 de le mampirevy amin'ny maquette de le manao pose pierre de le manao spectacle de le manao oeraoera de efa hitan'olona le fikanantitra tsy niova misy tao anatin'izay 410 taona zay fa tsy afaka mivoaka ao anatin'ny contexte iny satria efa zay le molina le lasitra nantafetana an'reto olo reto zany fa rehefa mivoaka kely eo reo olo reo de en principe izy tokony mahita fa misy vahoaka anao tsy mihinan-kanina tany am'izany disika mivangaindrany zany zao miezaka mitrandraka amin'ny vaovao fa tena misy olona matiny tsy fanjary-tsakafo
Ary manina zany atota taratasy zany isika satria nanomboka volana janoary, febroary, marsa, avril dia ny sesy zany misy fokotany roa voaresaka ao anatin'izany. Fa tena mampalahelo satria anjatony ny olona matiny tsy fanjary-tsakafo. Fa rehefa tonga le izy amin'ny endrika famonoana afo dia tsy voaresaka le anjatony fa lasa vitsivitsy ny voaresaka eo niveau ny BNZC. De lasa misy manao démenti. De ohatran'izany koa ny zava-misy any Kongo ohatra, marobe reo amatiny zay hanoanana na tsy fanjary-tsakafo izay. Vokatry ny zava-misy rehetra zany, contexte socio-économique tena facteur an'izany. Fa zao tsy tian'le fitondram-panjakana ny resahana an'le izy ety anivon'ny sarababem-bahoaka satria mety hitarika lafiny zavatra hafa tahaka n'ilay hoe mivarojanaka tany Kongo ihany le izy. De zay le tenentsika hoe rehefa mivoaka ao anatin'ilay efajoro mitovy izy, inona moa zany fomba niantsoana azy? Tsy mira efadafy. Miezaka manko ny tadidy tamin'ilay fampianarana tamin'ny teny malagasy satria zay anisan'ny nianatra tamin'izany, tsy mira efadafy de misy am'le telo zodirina mahitsolo, goba mira efadafy fa inona moa zany tenenana an'le carré mira efadafy ihany ve? Mety ho zay angambany. Ka rehefa mivoaka ao anatin'io ianareo fitondram-panjakana de mahita zavatra ivelan'le zavatra iainanareo sy amalifalianareo vatanao, zany le auto satisfaction anareo, lay auto évaluation hitanareo zay mifaussé ny analyse-nareo rehetrarehetra sy ny information anareo. Fa rehefa mivoaka anareo de mahita tsara hoe zao kay le contexte socio-économique iainan'le voaka malagasy, nona mato azy miteny rery lasa dala, very asa, tsy mahatsabo tena, tsy mahavatena, tsy afaka misasa, tsy afaka manao akanjo madio amin'ny ara-dalàna fa saika ohatrany tsy mahavatena, mikorotarotam-bolo, malotoloto akanjo, ny kapanaovana efa goka, ny kiraro mitolila. Zany ny zavatra iainan'le vahoaka malagasy am'izao fotoana zao. Tsy mahatakatra an'le sakafo zay hoanina maraina atoandro hariva. Malagasy manenjika paty sy ranon-dasopy ron-jato no hitanao mitangorona isaky ny vody azo, isaky ny misy hoe jaune France kely na sahala am'zany, isaky ny misy malaladalaka kely ka misy tanora mijorojoro de mahita ianao vilany be de misy paty de misy sibolety, tongolo maintso, coriandre, kotomila, de mety misy atody kely œuf dur ao. De ron-jato de efa mahazo, zay sisa de mahazo an'iny de milamina. Au lieu de tokony goûter zany, lasa hoe tena sakafo ho an'le vahoaka malagasy. De iny le etriny hoe sakafo morondolo, ny alina miantoko ny atoandro. Fa tsika moa tsy alina zany resantsika lisy fa ohatrany hoe maraina miantoka ny tontolo andro ao anatin'ilay fiainan'le vahoaka malagasy. Fa variana zany anatin'ilay carré ao, de mampifaly tenao, de mampirevy tenao, de mifandokandoko ao anaty eo le mpitondra fanjakana, de miezaky n'ilay hoe maka an'ilay sondage zay mety mahafinaritra azy ireo. Kanefa raha raisina lay hoe efa taona mahery zay nitondran'le fitondram-panjakana zany de azo lazaina ary tsy mamenatra antsika no miteny an'izay hoe tena fiasco lay fitantanana ny raharaham-pirenena. Zany ary moa tena mbola miezaka mihitsy mitady an'le voambolana mety mahafinaritra kokoa zany, fa ambonimbon'ny fiasco tena mbola misy fomba fiteny hafa mihitsiny zany. Ety ny ilazana hoe tsy nahomy le mpitondra fanjakana. Any ivelany rehefa amina fotoana ohatran'izao de afaka mitaratra tsara zareo hoe nanahoana moa zany ny sondage na ny code de popularité na ny évaluation, zany hoe ny tombana zany atao amin'ilay mpitondra any ivelany. Matetika le mpitondra fanjakana de manao évaluation an'ilay ohatra zany ny présidence, manao évaluation le membre ny gouvernement. De lay filohan'ny république sy le premier ministre matetika manao évaluation le membre ny gouvernement, de en moyenne le izy isaky ny enim-bolana na fito na valo volana de manova mpikambana anatin'ny gouvernement le fitondram-panjakana. Fa tsisy afaka manao mihitsiny zany hoe ahoana ny évaluation le premier ministre sy le président de la république. Le premier ministre de efa ny évaluer ny solombamboaka tamin'ny alala motion de censure an'le 105 députés. Dikan'izay 105 députés zay de solombamboaka miaradia ny fitondram-panjakana, solombamboaka mpanohatra, solombamboaka eo anelanelany.
le GPR sy ny karazany no nanao évaluation le premier ministre niaraka tamin'le membre en gouvernement fa azo anaovana évaluation lavidavitra kokoa ary raha ny tena izy ary raha tena mampiatra an'le hoe bonne gouvernance atsika état de droit ary tena mampiasa le hoe indépendance judiciaire ary mampiatra tsara mihitsy an'le séparation de pouvoir tena efa nionga ny Andry Rajoelina tsisy adevitra nionga ny Andry Rajoelina niongana amin'ny alalan'ny fanapahan-kevitra raisina niainga teo anivon'ny antenimieram-pirenena niainga eo anivon'ny ACDDD niainga teny amin'ny ACC ary raha ohatra ka tsisy teritery répression samihafa ka nafahavoaka nany hevitra teny efa ninjery Andry Rajoelina teo amin'ny fitondrana fa tsy hoe matanjaka izy akory satria matazona fanjakana fa marefo izy satria nampiasa am'izay mety ho fanolanana lalàna sy fantsahan-dalàna zay fa be da be ny évaluation efa taratra tety amin'ny endriny maro samihafa fa any ivelany zany tsy problema de resahantsika zao satria androany fa 7 volana aprily no feno ny herintaona nahazony Macron ndray ny fitantanana ny firenena any Frantsa zay herintaona ny tantana amin'ny Macron zay de tonga de vakitsika mihitsy ny ty un an izy après sa réélection na voafidy indray any Emmanuel Macron espère un nouveau départ manatena zany fiaingana vaovao de zay mihitsy l'izy un an jour pour jour androany fa 7 volana aprily 2022 Emmanuel Macron zany no tantana ny firenena fa malemy Emmanuel Macron satria misy an'ilay réforme des retraites any Frantsa io réforme na an'ireo mpisotro ronono io zany na hoe fanavaozana ny fandehanana misotro ronono raha 12 taona izy zao de alefa 14 taona toeriny ny vahoaka frantsay afa le adevitra tany an'le premier mandat ny Emmanuel Macron le izy nanao an'ilay gilet jaune tsy hoe le izy fa lay mpanohatra nanao an'le gilet jaune no ny anton-javatra maro fa tsy nampiongana amin'ny Macron kory zany zay manko le zavatra tokony ho fantatry ndretra fa manifestation tsotra le izy ikontestena zavatra mba hahafahan'le fitondram-panjakana miembotra any an'le fanapahan-kevitra raisina de resaka etra samy hafa ny raisina tam'zany de nahazo aina le gilet jaune tam'zany de isaky ny sabotsy lay mobilisation no mandeha taty aorina misy andray am'le réforme an'lay retraite ty any Frantsa zany hoe tsy fanekena ny hoe nampitombona ny fahafahana mandeha misotro ronono satria ny any ivelany de mametraka mazava tsara ny an'le hoe métro boulot dodo miasa manao rotoroto manetsika an'le 8 heures par jour mety mihoatra an'izay ary fa zao mitaky résultat zany rehefa tratra zay résultat zay dia misy avantage sy indemnité be da be omena n'lay mpiasa le salarié le mampimenimenina hoe ny salarié mikarama 2000 € any ampitan-dranomasina de menimenina am'izao fotoana zao ary ohatran'izany le nahazo an'le ministre ny France ministre ny finance mialatsiny fa tsy ministre ny France fa ministre ny finance tany Frantsa tam'ty fitantana amin'ny Macron ty hoe zay salarié mikarama 2000 € zay fa tsy ampy anay tsony zany noho le vidim-piainana zay le tiatsika tenenina hoe rehefa mivoaka anatin'le contexte ange le mpitondra fanjakana de afaka mahita tsara hoe mety sa tsy mety ny fiainan'le vahoaka 2000 € tsy ampy amina piasa tsotra any ampitan-dranomasina alors que be da be ny avantage zay mena azy ohatra misy paky resaka social zao afaka maka menaka afaka maka beurre afaka maka fromage afaka maka légume afaka maka vary isam-bolana reny olona reny raha olona tsy miasa izy dia misy ny fanomezana azy ohatra vola ahafahany manofa trano akoatran'izay mety ho vola raisina de calculena arakarak'izay le to raha ohatra izy ka tompo-trano mazava ho azy fa tompo-trano izy raha ohatra izy ka salarié de arakarak' le ohatrinona ny salerany misy salaire de base raha zay salerany inona ny tokony fanampiana raha sosialy ho aminy raha ambonimbon'izay izy de arakarak'izay ny endriky ny fandaniana rehetra sy ny endriky ny fanampiana miaina ny olona ny ampitan-dranomasina satria zany ny atao hoe asa nampitondra fanjakana misy protection sociale misy filet de sécurité tsy hoe mandalo
vokatry ny loza voajanahary fa nitoetra io ary mahazo an'izay avokoa zay tokony hisitraka an'izany de tsy gagitsika raha ohatra mahita ny ampitan-dranomasina Frantsa ndraisitsika tsy milasitsika hoe tsisy manitra any mety misy manitra any fa zao manitra voakarakara ary voavatsy am'izay hoe mety fanampiana ara-tsosialy isam-bolona avy amin'ny fitonam-panjakana izany rehefa mizaka n'le zom-pirenena frantsay ohatra ndraisitsika anatin'izany de zany neny tiatsika resahana anatin'izao ady hevitra zao ny aminy hoe raha miresaka anjany isika de tonga ty amitsika avy hatrany ny amin'ny hoe ho avy zao ty voalohany volana mai premier mai fety mipiasa de apetratsika mifantaniana ny amin'ny hoe premier mai ho famonona fotsiny vety satria mpitondra fanjakana tamin'ny heritaona naka fanapahakevitra am'le 250 000 ariary le SME le salaire minimum d'embauche fa ale voara rehefa jerevana le izy mbola adevitra be satria taraiky le décret d'application na ninina ny tazomina elaela tao mba hahafahana mampiatra an'lay 250 000 ariary le karaha mafariny ambany sy miga taloha io fa taraiky ankio am'le fomba fanenana izy satria misy fomba fandoavana an'le vola hafahafa ndray ho an'ny sehatra tsy miankina nakany anivony knapsa de hafahafa be misy tomo fomba anaovana ankajy an'le izy hoe raha ohatra kategoria zao izy ka mikaraha ohatran'izao na ohatran'izao de eto anelanelan'reto pourcentage reto ny vola raisiny 5% 20% 25% sinsisa tsy hidirako zay fa tsy mahafapo le izy ary tsy mamaha olona n'le voaka malagasy am'izao fotoana zao raha piasa ny resahantsika zany de zay niverenantsika averenkely falazafady le resaka faheritaona na voafidy indray any Emmanuel Macron fitatsika io zao un premier anniversaire ozy izy de réélection entachée ozy izy par une tempête politique en décrétant ozy izy une drôle de période de 100 jours pour se relancer après la très critiquée réforme des retraites. Emmanuel Macron a comme acté l'impasse politique dont il peine à s'extirper. Retour sur les dates marquantes de la première année du second quinquennat du chef de l'État. Tizan le dimtona faharoa an'lay filoham-pirenena Emmanuel Macron. De voahelingely izy ao anatiny ty réforme na retraite ty. Fa zao mivava nataon'i Macron satria tsaroantsika tsara ny zavatra nitranga. Nisy motion de censure amin'ny endrony tany zay nanonganana any Elisabeth Borne le prime ministre frantsay napetraky Emmanuel Macron. Ny prime ministre zany tamin'ny Emmanuel Macron teo de tsaroantsika tsara Edouard Philippe le tariny ENA. Edouard Philippe tamin'ny premier mandat ny Emmanuel Macron dia azo lazaina fa promotion any ihany. De taty aoriana zany rehefa afaka tanatin'lay Covid-19 mafy be iny Edouard Philippe de nanipoka avy hatrany satria tsy mora tsy ohatry ny aty amintsika mampiesona vahoaka manome tombony am'izay mena vatsitsinjy vary mora tosika famenoko mity loharano tsy ohatran'izay ny any ivelany fa tena tsy mahazo manao fahaditsony amin'ny fitantanana fa strict am'izay ny any firenena mandroso de zaraza afaka taty amin'ny Edouard Philippe de natsipony gan de aingana nanendra ny Jean Castex Emmanuel Macron vita ny Jean Castex ihany prime ministre faharoa taty amin'ny mandat voalohany Emmanuel Macron fitantanana an'le izy fa rehefa tena tratran'le réélection na voafidy azy Emmanuel Macron de mipaseny taty amin'ny Elisabeth Borne am'izay ny fitantanana an'lay primature. Dian'izay zany tsy hoe inamovible, tsy hoe intouchable ny poste amin'ny premier ministre. Eto amintsika zany no ahitana fikafika samihafa fa ny ampitan-dranomasina zany rehefa mahatsiaro tena le olona vitako mission-ako aloha voaka ny grande porte madidio Edouard Philippe. Tsara de tsara ny avantage ny honneur azon'izany hoe premier ministre zany fa zao tsy zany kokory ny de ho fikiriny eo
ka hoe tsy mihinan-kanina tsisy asa tsy miaina mivady aman-janaka sy ny taranaka raha tsy premier ministre tsia tsy ohatran'izany ny any amin'ny firenena mandroso fa vita ny mission sahirakirana ny gérer an'le resaka confinement Macron sy Edouard Philippe ary raha misy ary ny tena faneho-kevitra Edouard Philippe no seho matetitetika tamin'ny fahita lavitra tamin'izany fotoanandro zany ny resaka tamin'ny voaka frantsay fa rehefa tena tsy maintsy goavambe ny fanapahan-kevitra raisina zay vao mipotra Emmanuel Macron fanohatra taty amintsika presque isaky ny tapa-bolana saika ho isaky ny tapa-bolana no seho ny filohan'ny repoblika zara raha nisy fisehoany premier ministre fa rehefa seho le premier ministre tamin'ny RNM de ohatrany somary nangovotra izy na neo hevitra sahirana izy na neo hevitra de nisy fotoana indray le premier le président ny république niaraka tamina ministre vitsivitsy de mibaradaka zay nge na tonga le hoe cas impérieux teo anivon'ilay ministre ny fitaterana zay na tonga le ministre ny communication ny tsatsainiko hoe raha tokony foan'ny repoblika mamaly le ministre ny communication no ny tsatsainiko satria efa somary niakatra le tension ambony tsy fahazakany vaoaka malagasy am'le confinement no lay fiainana mihitsy amin'ny akapobeany hoe bloqué tsy afaka mitady nefa lay tosika zay meny sehatry resam-pinena tsy tonga ny amin'ny isam-batan'olona de tsisy fusible le filohan'ny repoblika fa izy ihany namaty tena teo isan'andro san'andro anangana orinasa-panao zao tsika anondrana Artemisia tsika omena zao mpivari tena omena an'izao ny vahoaka any ambany tanàna omena an'izao andefa bénévole sy ny sisy tsika hatramin'izao mbola tsy paye le bénévole andefa paramédiarie tsika atreantsika prime ohatran'izao anangana orinasa gasikary tsika anangana an'ity sy ny sisa mahita karazany zavatra hivelany lay crise sanitaire le filoham-pirenena de mezan'ny olona amin'ny farany fa ny any an-dafy tsy ohatran'izany fa Edouard Philippe le premier ministre sy le ministre ny antany niezaky ny gérer an'lay confinement lay crise sanitaire de hitantsika ny zava-misy mafimafy ny voan'ny Edouard Philippe tao fa zao vitany andraikiny metra-pialana hoy izy tsisy fanenjehana ara-politika tsisy fankalana le président de république fevery fa efa mba zava-dehibe kosa ny vitako satria ambony be le andraikitra ny raisina 24 heures tonga de meta premier ministre Emmanuel Macron satria zay natao hoe homme d'état zay koa natao hoe fitantanana fanjakana efa manana ekipa be da be fa tsy mbola norona ekipa ny eto amintsika manko manao appel la candidature aiza ve ka hatramina resaka maso ivo consul hanaovana appel la candidature hiasa ao anatin'io fanjakana io mitady cerveau mitady technicianna marobe dikan'izany tsy niomana hitondra fanjakana le olona satria raha niomana hitondra fanjakana izy efa fatany fareto premier ministrable mety olona avany amin'ny faritra manana an'izany Fianaratsoa manana an'izany Toliara manana an'izany Tomasina manana an'izany Mahajanga manana an'izany Antsiranana manana an'izany Antananarivo reto ministrable ity centralien ity olona ity mety manam-pahaizana momba ny travaux publics ity olona ity nianatra manokana momba ny administration publique ity olona ity nianatra momba ny finance na économie de efa mametrapetraka ekipa fotsiny le mpitondra fanjakana fa tsy voatery hanao appel à candidature na hoe nde hiantso any amina diaspora ny ampitan-dranomasina de midona amin'ny poto nge tamin'le formation le gouvernement nasina vice PM vice ministre le nasina ministre le nalaza be tao amin'ny éducation nationale saka Panier Garnier Bombo Sucette zafady indrindra zany ny adevitra misy zany efa tonga de misy ekipa vonina ao de vonina le Jean Castex tonga de nandray ao anatin'ny fotoana mafy be any Frantsa fa tonga de mandray fanjakana lay Jean Castex nomena premier ministre tsy mamboadidy fa vitany azo mission mandeha tsara ny fifidianana lany Macron mametraka premier ministre izy Elisabeth Borne mafy be koa ny contexte ny ainan'le Elisabeth Borne
tao anatin'izay herintaona zay satria lay réforme an'ilay retirety ity dia tsy mora amin'ny frantsay manaiky an'izany fa tsisy risque na coup d'état akory zany tsisy déstabilisation na fanjakana akory zany vilona marobe tao frantsa tao no nisin'izay hetsika nanoherina ny réforme na retirety ary maheriny 3 millions ny isan'ireo vahoaka frantsay ny hetsika de ozy Macron hoe eny tsy problème kio nazara tsy tianao an'le réforme fa tsy afaka noho le hoe tsy maintsy mitsinjo ny le aoriana fa zao raha reo manao mobilisation misy vahoaka frantsay amanjato ny taprisa atao ambadika ato zay sisa ny nanam-pepony an'izy de tsy mipasy satria nisy lobbyina be nataony Elisabeth Borne tao amin'ny parlementa frantsay de tsy mipasy le motion de censure fa tsy midiky zany akoriny fa manaikinaiky moramora reo syndicat matanjaka ny Frantsa sy ny vahoaka frantsay am'ty resaka réforme na retraite ity endriky ny demokrasia sy ny fahalala-tsain'ny firenena mandroso zany resantsika zany de mifakaiza am'zany akaiza am'zany ny zava-misy eto Madagasikara anjaratsika midretra tena fahafahambaraka fahamenarana faharesena ho an'ny premier ministre zany hoe milase zany miposte amin'ny premier ministre na hoe zany tratrana motion de censure zany nefa zany lalàna omeny ny lalam-panorenana ny antenimeram-pirenena raha tsy zany de misy ihany koa fahafahana ataon'ny gouvernement afaka manontany ny antenimeram-pirenena amin'ny alalan'ny vote de confiance sady tsy te hiditra ao anatin'le motion de censure ny tsy te anontany vote de confiance zany hoe ny possibilité ny constitution tsy sidiran'le premier ministre sy le gouvernement fa ny azony nataony de hoe ny filohan'ny république ny afaka manala ny premier ministre fa adiny le antenimeram-pirenena zay ny lalam-pandrena no miresaka an'izany de io le premier ministre 2018 2023 zao 5 taona le premier ministre ngay tonga teo e taoriana nylay hetsika ohatran'izao satria 21 avril le hetsika terianalakely mois de juin taorianan'izay nahazo an'le PM de consensus tamy 2018 nanomboka hatram'izay izy mandrakity ny androany PME foana fa anjarandrehetra mijery nanahoana le résultat na afa-po ve le résultat nentin'le premier ministre tena nahavitan'le mission ve le premier ministre na mission électorale io na mission le gouvernement zay miprésente ny le PGE politique générale de l'État sy le hoe na bata an'lay attente le filohan'ny république ave suivant reo promesse présidentielle sy reo programme samihafa netiny nanoloana voaka malagasy zany hoe réalisation ny UEM na PM am'izao fotoana zao afaka ametrahana fanontaniana zany de nitsarainy solomaboka 105 député tamin'ny 7 décembre 2022 le premier ministre fa mova tsy navadika indray hoendrika fanakorotana-panjakana aveo zany ho azy ireo ohatrany hoe fa avalim-pirenena indray le solomaboka mampiasa n'lay asany araky ny nomeny lalam-panorenana azy fa tsisy mihitsy finiavana ny am'le hoe raha retsoretsoreto lozika ianao raha naovana évaluation 5 taona ny ianao ny teo e azo évalueny ianao azo tombanany ianao alohan'ny ianao anombana membre ny gouvernemanta satria ianao tsy mahatsapa-tena ny hoe ametra-pialana telo ny fomba hahafahana manala efatra akory ny ary ray ny président de république rehefa constateny ny faute grave n'lay premier ministre faharoa eo le hoe démission le premier ministre fahatelo le motion de censure faefatra vote de confiance azo mbola idirany zany ary huit zany vote de confiance zany rehefa manahoana ny vote eo anatin'le vote de confiance dia tokony manipican le gouvernement satria tsy atokisany ny mpanara-maso ny asany ny antenimeram-pirenena zany any eto amitsika tsy mety hiditra anatin'izay démission zay tsy manao vote de confiance tsy manaiky ny tombana ny antenimeram-pirenena amin'ny alalan'ny motion de censure le filohan'ny république ihany ko tsy sa manala azy io nge rehefa karohana ny faute grave hita foana io e fa mifantanina petraka de zao le filohan'ny république ave tena afa-po ny asan'le premier ministre ary raha zao situation zao le premier ministre koa ve afa-po amin'ny asany azo apetraka daholo zany fanontaniana zany fa raha ohatra aloha ka tsorintsika de zao anisany tena hoe PM malalaiza
ohatrany tsy tafapetraka tsara, tsy tafatombona tsara am'le tena toerany le PM am'izao fotoan'izao. Par rapport am PM mipetraka teo, sika tsy miteny hoe tena lafatra daholo ny PM mipetraka teo, mety nanana ny lesoka samy hafa. Fa raha am'ty kosa afaka miteny tsika ny amin'ny hoe tokony efa nitombanana. Ary mety nahavita zavatra hafahafa kokoa noho zao réalisation an'izao le fitondram-panjakana fa bloqué tato anatin'ilay tsy fahafahana manaisitra an'le PM. Le PM koa tsy mety hamototra raha teo am'ilay primature. De ohatra ny raisitsika teo, tsy manana problème mihitsy Emmanuel Macron rehefa niteny Edouard Philippe hoe hiala, mety am'la sa tsy mety am'la amin'ny fomba fitenenana, promotion ray reo. Tsy problème zany, de mitady 24 heures mahita ny Jean Castex. Bon, réélu Macron, rehefa verina naveriny vahoaka frantsay izy, hanova mpiambana ao anatin'ny gouvernement, Elisabeth Borne no safidiny. Tsisy olana mihitsy zany. Voaka amina grande porte, na Edouard Philippe, na Jean Castex, mafy be le zavatra iainan'ny Elisabeth Borne, fa manana résistance enjana be koa izy. Zany no tena atao hoe dame de fer. Efa niteneniko teto. Ny fahaizana mivoaka anatina situation difficile, rehefa mandalo difficulté, rehefa mandalo situation critique, impasse, redite Cresson zany, Marie Margaret Thatcher zany tany Royaume-Uni. Zany la hoe dame de fer aminy. Fa tsy dame de fer olona metraketraka sy mahay vava, tsy zany dame de fer. Titininy zany ety amitsika. Olona petsam-bavo zany. Olona tsy mikalkula zavatra resahana. De vita ny Elisabeth Borne l'izy. De mba te haka an'izany ohatra zany tsika e. Manino zany tsy azo adaptena tia Madagasikara zany situation iainan'ny olona va satria itsika matetika makatahaka ny ataon'ny Frantsa. Fa sady azo adaptena ny adopteny zany eto Madagasikara. Fa fikiriny eo foana le PM. De isaky manova membre gouvernement de hoe tsy maharaka ny azakazaky ny filohan'ny République. Misy manao fanaparam-pahefana sisa. Eny mety ho mariny zany. Fa hatraiza mety anekeny ny filohan'ny République sy ny PM fa zareo ihany koa de lesoka lehibe ao anatin'ny fitantanana an'le firenena. Hatraiza no anekeny an'izany. Fa tokony anaiky an'izany le mpitantana sy mpitondra fanjakana eto amitsika. De ao miara-maty am'to izy le hira zay. Ao de ao, efa misy tsy fahombiazana l'izy de ao, kobokobonao. Ma efa mandray fanapahan-kevitra hafahafa, efa tratran'ny session de paiement le fanjakana, efa takina trosa etseroa, trosan'olona mandendeha etseroa nge le fitondram-panjakana e, akoatry ny trosany ivelany, trosa anatiny be da be. Mijoro le fitondram-panjakana io, fa trosan'olona mandendeha io. De izy zany mandoa an'izy, isika vahoaka. Isika vahoaka mandoa an'le izy. De rehefa jerevanao le fitondram-panjakana, tsy mahita vola hanonerana ny asan'olona sy handoavana ny olona miasa ho aminy, satria mifanjakana zany am'izay fotoan'izay maître d'œuvre. Fa zao lasa mahita vola izy rehefa anaovana fihetsiketsehana politika ka isesehoana. Zay nge le nahatonga ny société civile maro samihafa, ny KMF-KNOE efa niteny an'izany, ny FFK efa niteny an'izany, ok'izay ty rendrarendra sy fandanim-bola amitsy amin'antony ty, fa ifatoy le sosialim-bahoaka, fa eno zany le azon-damosina, tsy ataony le fitondram-panjakana. Ka iny Emmanuel Macron raisitsika hoe herintaon'androany na voafidy azy hitatana andray iany Frantsiny, zava-dehibe zany. Satria mbola meno vahoaka frantsay fitokisana izy. Fa ny sondage de mahita nienjera ny code de popularité ny Emmanuel Macron. Nienjera, tena nienjera. Ary io isam-bolana io mivoaka. Manao anandray ny Elisabeth Borne, any
de misy institut zay manao sondage fotsiny ny asany, de zany fomba fanaovana sondage zany tsy hoe sondage vorovorika tefitefy maika échantillon kely maivamaivana fa efa misy parametra be da be ahafahana manao an'izany sondage zany na fanadihadiana zany, de mivoaka le izy mianjera ny cote de popularité an'le Emmanuel Macron, mianjera ihany koa ny Elisabeth Borne, de miezaka manao langazy le filoha na rasantsika zao nisy fotoana tamin'ray volana lasa le filoham-pirenena frantsay nanao fanehoan-kevitra tamin'ny France 2, France 24 de TV5 angamby izay asy diso sa RFI nandrasa mivoaka frantsay le izy fa tena ziriziry tamin'ny evo Macron. Tiako resahana am'izany tsotra fotsiny amin'ny hoe le fahefana tsy mandrakizay ary le fomba fitantanana an'le firenena de misy fahendrena. Régime talohany tamin'ny tantaran'andriny rehefa mpanjaka nitondra Madagasikara fony fanjakana teny zany hoe tsy mbola nahay soratra, resahako foana zany mba ho fantatry ny rehetra ny ankizy aty afara, tam mbola tsy nahay soratra ny mpanjaka fa teny ny fampizarana ifampivezana de mifampatoky ary manana fahendrena, mifahendren'ilay mpitarika sisa no isiany filaminana sy ny fitoniana ary fahelany le fanjakana, fa rehefa tsendry le mpitarika de mivaralila le fanjakana. Ka hoana ny eritreretina hoe mbola tsisy fandrosoana hita, mbola tany amin'ny hazo ela be tany ny fahampanjaka, tsy mbola nianatra amin'ny mpanjaka, tsisy fahalalana lehibe hitany, tsisy teknôlôjia ambony be, tsy miaina an'izany mondialisation zany, tsy miaina an'izany globalisation zany, tsy mahafantatra an'izany libéralisation zany, fa mahay mitantana firenena izy, mihoatra lavitra ny olona nandalo amina grandes écoles ny fomba fitantanana le firenena, no ninona l'izy mutuelle confiance, fampatoky miainga ty am'le vahoaka sy lay mpitantana le fanjakana zany le mpanjaka. Zay nge le resahan'ny justice pe tamin'ny fanambarany justice pe iny e tamin'ny faran'ny herinandro teo, rava le fifampitokisana, lavalava le fanambarany justice pe fa miezaka ny saika maky azy fa nataoko lecture diagonale fotsiny le izy mbola tsy afaka mamaky azy tsara fa tiako zaraina amitsika le izy fa tsara be lay fanadihadiana nentin'ny justice pe ao, fa rava le fifampitokisana vokatry io faharavan'ny fifampitokisana io nge fitsaram-bahoaka e, ny atao hoe état tsy ny présidence sy ny gouvernement sy ny assemblée nationale sy ny sénat ny an'ny ACC fa ny état tompoko miainga avy aty amin'ny fokotany, district en commune, ny préfecture, ny fitsarana, ny forces armées, état zany fanjakana zany, de rava le fifampitokisana satria tsy mahatoky an'le état le vahoaka, satria tsy masy teny tsony le fanjakana ka raha mandeha ty amin'ny laigo mihitsiny tsy masy teny le fanjakana, tsy eno teny le fanjakana. Aiza rangaha ty ny misy an'izany, za tsy mpiteneny ty fa teneniko androany, un président de la république misy mamoaka sary de misy manoratra hoe mialatsy indrindra raha ny lainga arivony, aiza misy hoe filohan'ny repoblika ohatran'izany ny fomba iresahan'ny olona azy. Tonga ny 1er avril, poisson d'avril moa tsy de tiako io fetin'ny lainga io satria tsy de tena tokony iainana zany, fa de le sarin'le folo napetraka eo hoe fety ny androany, matoa ny olona sa manitsinitsy fomba fiteny ohatran'izany rava le fifampitokisana, image hafa fijery olona anao, nefa le filohan'ny repoblika symbole de l'état, miravaka amin'le filohan'ny repoblika daholo marobonam-pirenena rehetra état iny, président de la république izy no miantoka amin'ny firaisam-pirenena, izy no miantoka ny fihavanam-pirenena, fa zao rava le izy de tsy tafapetraka satria inona ny antony, mamy loatra le fanjakana sy fahefana sy voninahitra sy vola, de rehefa mamy le izy
de tsy tsapantsony zay le tiako tenena hoe tsy tafavoaka ao anatin'lay karekare tsony le fanjakana, zany hoe mivoaka ao anatin'lay evi-panjakana sy fitantanam-panjakana. Tsy maro ny hoe présence de l'état io, fa raha tena misy présence de l'état anatin'le fanjakana, zany hoe mivoaka anatin'le contexte izy de mahita misehatra any am'sehatra rehetrarehetra any am'izay misy olana, de fantatry le fitondram-panjakana hoe ity ny facteur, ity ny problème, inona ny fototr'olana, inona no amahantsika an'ity. Fa tsy zay le izy, fa solution pomady ary mbola hafa mihitsiny. Zavatra tokony hosotranina amina resaka opération de calmant no ataony. Suppositoire ny fluorule nomeny, au lieu de tokony hoe tsy possible ty, fa tsy maintsy mandalo fandidina, dikan'izay asa misy tourisme rehetrarehetra, isy anesthésiste ao, i chirurgien ao, iasa ao, ary tsy voatery ho dokotera tsotra fa mety misy professeur mihitsy izy hanao an'izay. Ohatran'izay le firenena satria efa mafy be le mahazo an'le malagasy, de mbola iainana foana le calmant am'izao fotoana zao. Ampanginginy kely aloha aloha vonona ny afo, zay nge le zava misy am'izao fotoana zao hoe zay le calmant resahako io. Fa tsy sitrana le fery, tsy afaka le marary, fa me manonitra ao foana. De mihitatra le izy, de mahazo ny tsy fahazo. Zay ny zava-misy eto Madagasikara. Ka za zany ny zavatra andresahako tamintsika iny, resaka Macron iny, de ahafahako mampita ny lesona ho am'le ny fitantanana ny fanjakana tompoko. De tsy hoe seza sy fahefana ho an'izay pilaza ka vary be menaka ambany labasy midira zay mbola tsy ninana. Tsy zay le izy, fa natao ho an'ny fahendrena le izy. Fanjakana teny hoa matony inony ny vahoaka enory ambany lanitra, ozy mpanjaka tam'izany fotoanandro zany. Sao ny fandaminana, io ny tany ampiasao, mamokary anareo, ndray apatelo ny vokatra aterina aty amin'ny mpanjaka. Ny anton'izay herovana an'le tany sika jina zay tena namokatra le olona. Roa apateliny anareo, rehefa tsy mety aminareo le tany ka ikisaka amina toerana hafa ianareo, averinareo aty amin'ny mpanjaka ny tany. Mpanjaka indray manendry olona hoe iza mangataka an'le tany iasana. Mifampatoky le fanjakana amin'ny alalan'ny mpanjaka sy ny ambany lanitra. Manatitra vokatra tam'izany moa zany tsy nanana fanisan'andro mazava tsika. Ampiasaitsika ny alohotsy, ny alamadiny, ny adoro, adijajy, sinsisa, fa hoe fantatra tsara inona ny voaloham-bokatra no omena an'ny mpanjaka mba hahafahany, satria zany mpanjaka zany koa mba manana ny statut eny, mba hahafahany miaina araky ny tokony ho izy. De ny mpanjaka manao ny fandaminana amin'ny fikarakarana ny tany, fampambolena ny tany, fiarovana ny tany indrindrandrindra, ary sarotany tam'izany indrindrandrindra ho any amin'ny vazaha, ho any amin'ny vahiny ny tany. Voazaha le izy de lasa vazaha. Ny mpanjaka ny sarotiny ny amin'ny fitaovana ampiasain'ny malagasy mamboly. Ary niezaky ny nahafantatra hoe metimety kokoa raha zao vokatra zao no ambolena eto amin'ity toerana ity satria mahavokatra vokatra ohatran'izao ty. De rehefa nandeha ny fifanakalozana taty aorina, varotro zany, mbola tsisy vola, de nanomboka nandroso lay fanjakana sy lay vahoaka. Adidin'lay fanjakana mitady endrika fifanakalozana ka. Ty indray zany zavatra ateraky ny fandrosoana, fanakalozana, fifanakalozana, satria misy tsofoka ifo de mifanakalo. Tia ny entana, tia ny vokatra, tia ny sandany ty zany, tia ny takalony ty, azafady fa ty sanda. Raha sanda manko de efa volo zay, unité zay, unitaire. Fa tia ny takalony ty. Zay le izy ka. Zay natao hoe fanjakana. Mikaroka zay mahasoa an'le vahoaka, miaro an'le tany. Ary sarotiny tam'izany ny fanjakana vahiny. Sarotiny tam'izany
nao sarotiny tamin'ny fidiran'ny vahiny ny fanjakana tamin'izany fotoanandro izany. Zay nge le izy e, de azavaina amitsika zany, zany fomba fiasa zany, azavaina amitsika zany hoe misy fanjakana tokony anteheran'ny vahoaka, azakaka tsika satria misy vaovao zaraiko eto mandeha faniliza amin'ny falindray io. Misy zavatra tokony andeha any amin'ny vahoaka, zay le fanjakana miaro azy, fa adiny le fitondram-panjakana le izy, adiny le fitondram-panjakana le izy, de lasa fitondram-panjakana mampirevy fotsiny le fitondram-panjakana misy. Tsy zay nge ny andraikitry ny fitondram-panjakana e, efa mazava ny nambaran'ny tolo, mahasoa aloha vao mahafinaritra, fa ny fitondram-panjakana am'izao fotoana zao de zao mahafinaritra aloha vao mahasoa. Inona atao mahafinaritra? Verevereo kely amin'ny jiro, eny amin'ny rova manjaka miadana, eny Antaninarenina, reo vahoaka reo. Inona le mahafinaritra? Apreveo spectacle na ho simba rahan-kanja Mahamasina sy problème zany reo vahoaka reo. Inona le mahafinaritra? Ataovy karazana jeu de hasard, le fitokanana antikantsy ty na fiona ty, ka zarazarao ny scooter, zarazarao ny moto, zarazarao ny panneau solaire. De raha nisy fanjakana ny tena zara moto de ty fanjakany ty, fa avy nameandry Fayona, nameandry Laurent, nameandry Ben'ny Tanàna, nameandry karazan'olona, mame bajaja, satria zay lay ambiance an'le fanjakana, zay le mahafinaritra azy. Domin'olona kely anaty Facebook de taitra amin'ino, mpira anankiray mihira, za mbo tia hitanao président, tonga de mena moto, bajaja anankiray mba hamonoana afo, nisy nanentaka amina fihetsiketsehan'olona tany Sambava, zay resantsika hoe tsy de tena mety koa le fihetsika ohatran'izay. De inona? Sady mpitsara le filohan'ny repoblika ny mpanantanteraka, izy manao baiko hoe maka appel à témoin tsika, taditsika tsara, entsika tsara le faneho-kevina, na lefa tany am'seko na lefa tany ministra. De nidina le banderola, fa aveo ihany le filohan'ny repoblika ihany mandamy mankozy rehetra mivoaka le banderola. De inona tsy an'ilay ministry niaty tany, ohatrany hoe tsisy asa le tompona andraikim-panjakana. De very asiny le asan'ilay fitsarana, zany daholo manahirany eto amin'ny fireneny zany a. De lasa papre vahoaka sisa le fanjakana, misy spectacle ndray ry de tonga ny olonako, de maka artiste angeza be, ohatrany zavatra nitranga tany Ambovombe. Raha tsy azo loatry reny koa nareo efa fahavendranana be da be zany. Député efa tsy latsaky ny firy mandeha, ministre 7 député moa zany efa plus de 30-40 miaraka amina sénateur. Gouverneur avy aty Analamanga tonga any mihitsiny, miaraka ampitarika fikambanana, ka raha tsy azo olona am'izany ho anareo, satria etsim-panjakana iray manontolo, etsika fanjakana, ny présidence, ny gouvernement, ny sénat, ny assemblée nationale nampiasaina anatin'izy, ka raha tsy azo olona am'ireny nareo. Miampy fanerena, atao ny district, atao ny Ben'ny Tanàna, atao amin'ny Cisco, atao amin'ny Zapy, atao amin'ny DRS samihafa, de oza hoe fa tsy hamokatra. Satria zay le pratika anareo. Mahafinaritra anareo fotsiny mampirevi olona de mahazo olona, de tetiafany olona de mitsitsaka ny olona. Fa adino iny rehefa avy eo, tsy maharitra iny. Zay nge le olona ny ary zay no sady resentsika voaka malagasy, aza variana amina zavatra ohatran'izany. Tsy mifampirevenanao ray andro, 2 andro akoriny, no avitanao mandritry ny 5 taona, tsy marina zany. Fa maiza mandinika tsara tsika voaka, maiza mandinika tsara tsika voaka. Fa ohatran'izao ny sandan'ny alabato, fidina lafo ohatran'izao, fahampitehana ary ny taranaka no mifafankihoana. Zao iainantsika zao. Ka doublanko, alabato ane natao hoe doublan e, doublan no atao hoe alabato. Azo atao an'izay daholo izy, azo famadihana. Zany ny zava-misy am'izao fotoana zao. Le corruption électorale,
taiterina tamin'ilay écran géant mandeha amin'ilay écran mobile. Aveza ny vola nanaovana an'ireny écran mobile mandehandeha reny. Ny t-shirt nylon, ny kaskety, ny lambahoany etsero. Zany daholo zany kolikoly ara-pifidianana zany. Tsy voafetra ntsony ny plafonnement resaka vola lanina amin'ny fotoana ny fampelezan-kevitra. De lasa mirécupérer an'le vola lany le olona satria tsy izy rery koa nandoa vola tao anatin'le fifidianana. Azo antoka tsy maintsy misy mpandrara vahiny tao Europeana, azo antoka tsy maintsy misy karana tao, azo antoka tsy maintsy misy mpandrara hafa tao ka nitadiny contrepartie raha ohatra ka hitondra moyen eo. Azo antoka nisy mpandrara malagasy matanjaka be tao anatotona moyen tao ka rehefa azo le fanjakana tsy maintsy mirécupérer an'io izy itiny anazy no tontolo ara-toekarena ho laloviny ahafahany mirécupérer an'le moyen. Reto ny azo ny contrepartieny tsy azoko tiany reto départementa samy hafa reto. Azo antoka misy karazana fikamban'ny iraisam-pirenena maro be tany ambadika tany. Zay mahasarotra an'ilay hoe fanjakana fatorana amina karazana investissement politika be da be ao ambadik'ilay candidat. De lasa tsy masiteny tsony, lasa tsy mijoro tsony le candidat. Tsisy dikany zavatra andresany anona souveraineté économique tsika. Anao industrialisation tsika. Isy émergence ngeza be. Ny émergence nefa ninga tamin'ny andron'ny président Marc Ravalomanana ne. Misy émerger Madagasikara. Zay le izy efa nisandratry Madagasikara, nandeha nanana décollage économique manja be Madagasikara. Efa nitapy taty Afrika, fomba fiteny zany hoe tena miainga le Madagasikara, manja. Efa ilahatra amin'ny Côte d'Ivoire tsika, ilahatra ny Nigeria tsika, ilahatra ny Ghana tsika, ry Sénégal zany efa mitsiriritra tsika, Rwanda, Cameroun zany, ry Paul Biya efa manaiky, efa manje. Paul Biya moa anisan'ny antitra indrindra zany amin'ny filoham-pirenena aty Afrika sady maharitra indrindra. Efa manaiky ny Zimbabweana tamin'izany fotoana zany. Iza le filoha le Mugabe. Fa potika le izy. Zany engeno laharatsika taty Afrika e. Président Marc Ravalomanana raha mba nanofinofy hoe nahoana tsika ny tsy hanofy mba mieritreritra G7 G20 ka nanatsika daholo ny resource rehetrarehetrako. Kinona no mety hampianana atsika fa ngany atsika any hoe diamant ihany misy eto de ino ny trandrahana na hoe volamena. Zay teneninao rehetrarehetra raha nga misy eto Madagasikara. Na ambanin'ny tany na ambonin'ny tany na anaty ranomasina na zava-boary na biby tsy fahita hatramin'ny karazan'olombelona manam-pahaizana feno eto Madagasikara. Ary mbola azerena le firenena amin'ny grande île azy 27 millions d'habitants fa potehan'le mpitondra le izy. Potehan'le mpitondra le izy. Nefa efa ny décolle efa miainga manja be. Efa miainga tena efa nandeha, efa 7% taux de croissance atsika. Taux de pauvreté atsika efa nidinganina zany. Am'izao 80% taux de pauvreté. Zany zava-misy eto Madagasikara. Efa tsy mivaky loha resaka infrastructure zany président Marc Ravalomanana. École, CSB, CHRD, grand hôpital, université. Zany tsy mivaky lohan'izany président Marc Ravalomanana. Tsy vaky loha tiako tenenina de hoe tsy zany kory natao sehatrasa ndeha ICCO ohatrany amin'izao fotoana zao hoe ndeha ioeraoerana fa hitokana EPP anankiray, CEG anankiray, direction régionale amin'ny poste na direction régionale amin'ny fonction publique na direction régionale amin'ny police, de zany kory ndeha hidina le folan'ny république de tena hoe zavatra goavana be antanimbola mpanjakana. Non. Ahoana no ahafahana manao fotodrafitrasa fototra? Lalana efa nahazo 9000 km mahery tsika sur 30 000 praticable.
eto Madagasikara. Ahoana manatsara ny resaka vokatra satria vocation agricole lay Grand Île, le Madagasikara lehibe. Ahoana ny exploitentsika am'ireo firy million tany, d'hectare na tany mipetrapotsiny reo. Zany nampiasa saina ny président Marc Ravalomanana. De inona natao? Ndao rangaha navatra kibota, ndao navatra tracteur, ndao anao vitrine. Ty vitrine tya ohatran'izao mihitsy mivary tokony vokaritsika. Ohatran'izao ny fomba fambolena ovy, ampidiry rangaha le ovy meva, ataovy ohatran'izao rangaha ny fomba fiasa miaraka amin'ny Hollandais reo a. Ahoana ny anatsarantsika ny resaka ronono? Ndao tsika aprisika ny tatsaha. Atsarao ny fiara-miasan'ny Norvégianina. Pousseur rangaha andeha lavitra kokoa le paysan. Zany ny zava-nisy teto zany. Ndao hanao industrie bebe kokoa tsika. Atsarao raha ohatra tsika ka ikote investisseur ho tonga eto Madagasikara ampiasa vola. Ahoana no ahafahantsika manatsara ny énergie satria ny base ny investissement amin'ny alalan'le hoe hanao industrie na usine eto Madagasikara énergie. Ndao tsika mokatra fa tsy ampitsony le barrage hydraulique io. Efa nandeha nitsinjo lavitra tam'izany. Aiza ny tena misy groupe tena fara milailay indrindra any Hollande? Ahoana mivary tsila? Groupe zany nanafarana ny tao a Manseza. Ndao anao mise en place any Andekaleka. Iodina Andekaleka satria ny tena tsara indrindra dia ny angovo miodina amin'ny rano sady mora no azo trandrana satria zay ale rehetrarehetra eto Madagasikara de feno rano avokoa. Ny découpage eto Madagasikara nge découpage miainga avy amin'ny rano e. Ahafahana mamaritra faritra, mamaritra district, mamaritra commune. Miantso touriste ianao. Ahoana ny ahafahanao mame antoka an'ireo touriste ho avy eto Madagasikara? Objectif 3 millions tam'izany fotoanandro. Miainga tsara le izy. Dikan'izay alamino ny resaka fandriampahalemana satria io resaka insécurité io no manahirana andreo mpizahatany. Fa feno mpizahatany eto ambonin'ny tany mandeha amin'ny paquebot. Feno mpizahatany eto ambonin'ny tany mandeha amina fiaramanidina. De atsarao ny floatinao. De mena ny possibilité rehetrarehetra ny Airmad ny vidy fiaramanidina ny fitondram-panjakana mba tsy hanaovana réquisition lava ny Airmad ka mba mitady vola ny Airmad tam'izany fotoanandro zany, manana ny force 1 force 2 ny fitondram-panjakana am'izay besoin. Zany nge le izy. De afaka nandehanao naiza naiza. Tsisy olona zany hoe vazaha misy manendaka zany. Mety misy zany ray na roa fa tsy sanandro ohatran'izao. Tsisy an'izany hoe dahalo manenjika automobile lery ka na automobile kely tsotra ary mandeha ny lalam-pirenena lasa zone rozy am'izao fotoana izao. Naiza naiza ny lalam-pirenena alianao zone rozy avokoa satria ny anton'izany fa manjaka le tsy fandriampahalemana insécurité. Ny zahana no atsarainy zany no amafisiny zany tamin'ny andro ny président Marc Ravalomanana. Firy any lenao mandendeha atao Antananarivo tsisy problème, mandendeha ianao any Toamasina. Anako Toamasina ty miresaka amintsika ty. Fiainako lany tany Toamasina. Fa mandendeha amin'ny ray maraina, amin'ny roa maraina, tsy midiny trano mafana be, sokafana. Ambava-tamaina matory. Fa tsisy problème zany. Tsisy mangalatra ny entanao, tsisy mandroby ianao. Ka moramora mitsofoka an'izany tanamakoho zany am'izao 12-14, 12-13, 12-12. Any amin'ny 23-41. Lasa zone rouge le izy. Mety nampatahotahotra kokoa tam'izany hoe mora rano Verrerie. Fa zao zay fokotany rehetra alehanao tsy milamina ny tanàna. Satria tsisy asa le olona, mahantra le olona ka. Am' 1 aly ianao te hivoaka ny Toamasina mandeha tongotra ho any amin'ny Pandora, ho any amin'ny Cuisse. Manambola ianao ho any amin'ny Neptune tsisy problème. Mandeha mizodizody amin'ny lalam-beny, ngamba ianao misy problème. Fa zao ianao manandraman'izany iny, raha alina ny tafiditra ao Toamasina fiara-pitatitra, efa sahirana.
raha mfito ny tafiditra automasina efa mitaitaina satria mbola apidina entana mbola ody itsofoka andala-pasika ny mpandeha de faravain'olo tsy milamy matsony le tanàna fa nanja le izy nanja tamin'ny andro ny filomarika Ravalomanana milamy mavokoa zany eny e mety misy kely sonjo ray loasa ilozany zay tsy amarary raina roa misy any mpanendaka sy ny sisa fa tsy ohatran'izao manam-padoa zay jerevanao rehetra afaka ny lohan'le olona tary afaka ny masony afaka ny filahiny nombiasy ny milan'izany zany nge zava-misy eto Madagasikara am'izao fotoany tenenantsika izao hoe de ahoana ny ainanao an'le situation eto Madagasikara de lasa mbola emitra be misy tsika de ridiculisen'ny olona hoe 70 taona nareo mbo zay vao anatratra ny fandrosoan'ny Rwanda zany ny tokony tany arinantsika zany raha tsisy ny coup d'état 2009 raha 2023 zao tsika perspective économique amin'ny filomarika Ravalomanana tamin'izany fotoana zany lasa lavitra Madagasikara ary zay tsy mampitovy tamin'izany fotoana zany zao ny clan vary zao ny karama zao ny sisisa zao ny clan vanilla sy ny retraretra fa les pouvoir d'achat les PPA ara-dalàna mahavidin'ny olona mitobaka ny entana mahavidin'ny olona ny entana mitobaka ara ny entana hovidiana ara ndraindray tsy hita misy rupture alizy satria mandeha be le olona mahavidy ahoana ny eritreretinao am'izao fotoana zao ny classe moyenne rava fa miteny aminao firifiry ny olona mivarotra composé amin'ny barkety mitety birao classe moyenne taloha olona manana maizy azy manana fiarakodia afaka manao vakansy raha marary manana dokotera manokana manana avoka manokana raha manana problema le fianakaviana manana statut tsara tarehibe am'izao fotoana zao tsy mahavita an'izany ntsony savolaina raha ohatra ka andeha any ambanivohatra tsy lavitra a 20 km de tana ohatra de iny ianao mahita mpivady manjamanja mitondra harona be mivarotra barkety na composé amin'ny barkety plutôt zafady varotra misy ao lisy kosa tsara tare sady madio zany sisa satria tsy maintsy mitady fitadiavam-bola mahita manangana kely épicerie tsy afaka mitady vola hafa zay le teneny député Toditsoa teo professeur Toditsoa Andriamampandry lasa mitady amina fitadiavam-bola efa saturé le vahoaka tsy afaka manao investissement hafa ntsony satria rava le classe moyenne ka tonga de le mpanan-karena le fanjakana sy le miaradia amin'ny fanjakana vitsivitsy le tonga nanan-karena tampoka nazo an'le fanjakana de mahantra zay le izy na miteny sahirana raha sarotra be fa le mahantra zany de misy le tena mahantra fadiranovana misy le mahantra antonontonona le limité moyen fa tsy afaka manao nininina tsony sady tsy eo atenatenany ny tsy arian'le ambamy be fa tsy ho ambony be kosa de zay le hoe ny anina an'io tadiavina rafakapitso satria zay vola azo rafakapitso efa trosa iny ravanareo tamin'ny alalan'ny coup d'état zany rehetrarehetra zany de io nareo fa tena mahazo fanjakana am'izay satria tamin'ny teteza mita mbola hoe fiaraha mitantana tsy hita tsara le challenge anareo na lokanady nareo mitantana fa hoe velongelon'ny fiaraha mitantana fa mitantana nareo io fa inona ny résultat négatif ny résultat ny données statistika rehetrarehetra no miresaka an'izany ny fanehoan-kevitry moralisateur rehetrarehetra ny société civile manamarika an'izany tsika tsy mandainga tsy mamorona ary tsy manana avantage am'izany tsika fa ny zava-misy ny resahantsika de mbola te hifikitrynareo de manao am'le manipulation be da be any anatin'ny liste électorale manao manipulation any anatin'ny appareil d'état
ny système administratif rehetrarehetra anaovanareo manipulation mba hahafahanareo ndray hiverina amin'ny fitantanana n'le fanjakana de anjarantsika vaoaka sisa mandinika mety amintsika ve zao sa tsy mety amintsika mbola azo tohizana ve le fanjakan'le olona sa aleo aloha am'izay hilamina de akaina ka hivoaka amin'ny varavarambe mahafinaritra anie zany nivoaka amin'ny varavarambe zany e mahafinaritra zany fa rehefa mivoaka amin'ny varavarakely efa nitazaiko teto tamitsika foana amin'ny fampianarana mahakasika ny zava-misy ara-politika tany Afrika de tadio ny nahazo any Samuel Doe tadio ny nahazo any Bokassa no amafisy ny fitondrany nataony empereur izy na olona ny lalam-panorenana tadio ny nahazo any Mobutu Sese Seko tadio ny nahazo an'le filoha romanianina ry Nicolas Ceausescu Augusto Pinochet be da be ny ohatra tadidio zany fa tsy mahatsara zany ary tsy mahafinaritra zany dikan'izay raha mbola azo atao zay manko ny etsika ty itsika zany te hampandinika lalina mihitsy an'le mpitondra fanjakana hoe mandalo io ndao ranga fa ranana am'izay ty resaka hoe exilé tya ty resaka IST tya ty resaka hoe azalamby fa avalim-pireneny tya rehefa faina mba manao marina nareo ary vonina metana efa mena varavarana tamin'ny concertation nationale nareo ny avonavonanareo le izy fa rehefa dinihana le situation manahirana le izy heureusement zavatra roa nambarany Filomaro Karavalomany nary tena nafinaritra voalohany efa niova ho izy ny président faharoa tsy zavaly faty politika zany raha mbola zany mitondra matahotra an'Andriamanitra kristianina tsy zany tantanako ny firenena ny aso ny vaoaka malagasy ny antanjoko kabary important be zany tany Sambava alefatsika eo zany rehefa aveo fa zao mba iomanantsika tsara satria resaka lafin-javatra maro ny tenako sy député Alain Ratsimazafy rehefa aveo de alefako aloha ity fanehoan-kevitry Serge Zafimahova tamin'ny RFI ity hoenotsika eo amin'ny 20 minitra eo le izy ndresahana momba ny fifidianana ndresahana momba ny demokrasia ndresahana momba ny raha toe-karena ndresahana momba ny resaka renakibony tany sy sisa sy ny hoe ahoana no ho avin'ny Madagasikara ny endriky ny fomba fanaovana politika ny fahitany ndresaka fanjakana amin'ny akabeany de miverina miaraka ny député Alain Ratsimazafy ny tenaka raha vonina faly vonina ho alefatsika ara ity fanehoan-kevitry Serge Zafimahova tamin'ny Radio France Internationale ty. Serge Joseph Maouf, bonjour. Bonjour. Le gouvernement du président Radzoel promet une élection présidentielle transparente à la fin de cette année. Est-ce que vous êtes confiant ? Pour l'instant, les conditions ne sont pas réunies en fait pour avoir une élection transparente. Au moment où on parle, le vrai problème aujourd'hui en fait se pose sur la non-fiabilité de la liste électorale ainsi qu'un problème au niveau de l'état civil. Aujourd'hui, donc, il y a 4,5 millions de personnes en âge de voter qui n'ont pas leur état civil. Or, c'est ça qui sert de réserve de voix en cas de fraude. Ce qui représente 25% de la population, c'est ça ? 25% de la population en âge de voter pour cette année 2023. Alors la preuve que la présidentielle sera transparente, disent les autorités, c'est que Madame la ministre de la fonction publique a démissionné pour qu'il n'y ait pas de conflit d'intérêts, vu qu'elle est l'épouse du président de la commission électorale. En fait, c'est un peu l'arbre qui cache la forêt. Parce que au sein de la Haute Cour constitutionnelle, je prends juste un exemple. Un membre de la Haute Cour constitutionnelle a pour époux le secrétaire général du ministère du Tourisme, ainsi de suite. Donc, il y a encore beaucoup de monde, en fait, que ce soit au sein de la Haute Cour constitutionnelle ou au sein de la Commission électorale nationale indépendante, dont le conjoint ou la conjointe est membre, je dirais, des organes publics. C'est pour cela que les différentes entités, y compris d'ailleurs le rapport de l'Union européenne ou bien de la SADC, demandent à ce qu'on change entièrement les membres de la Haute Cour constitutionnelle et les membres de la Commission électorale
électorale nationale indépendante. Il y a quelques jours, le gouvernement a annoncé que toutes les manifestations à caractère politique dans un lieu public seront désormais interdites jusqu'à la présidentielle. Qu'est-ce que vous en pensez? Disons que cette situation est assez aberrante puisque les membres, je dirais, des organes publics ont le droit d'organiser, je dirais, des manifestations publiques dans les lieux publics, que ce soit couvert ou non couvert. De l'autre côté, les gens qui ont d'autres sensibilités politiques, qu'ils soient de l'opposition ou non, n'ont pas le droit. Donc, c'est un peu, je dirais, une position schizophrène du régime. C'est-à-dire, il est quand même impensable que, à la veille d'une élection, l'opposition ou d'autres sensibilités ne sont pas autorisées à participer dans des meetings publics, alors que le régime organise régulièrement des meetings publics sur des lieux non couverts. Les autorités disent que c'est pour préserver l'ordre public et précisent que les leaders politiques pourront quand même tenir des meetings dans des endroits clos, comme les stades. C'est faux puisque il y a des candidats qui ont essayé de faire dans des endroits privés, clos, mais non fermés et n'ont pas accepté. Donc, la réalité de terrain est que l'opposition, particulièrement, est interdite, en fin de compte, de meetings publics sur les lieux dits publics. Voilà. Même dans les lieux privés. Par exemple, l'ancien président, il le fait dans l'enceinte de sa société Tico, il est interdit de meeting. Ça s'est passé plus d'une fois. L'ancien président Ravalomanan. Voilà. Serge Joseph Mahouve, vous avez été le directeur de cabinet du président Albert Zaf dans les années 90. Et dans votre dernier livre, Madagascar, le défi de l'avenir, vous dites que le plan émergence Madagascar du président actuel, Ange Razoel, c'est l'Arlésienne, c'est-à-dire un plan dont on entend beaucoup parler mais qu'on ne voit jamais. Est-ce que vous n'êtes pas sévère? Ça fait partie, malheureusement, de la réalité. L'émergence Madagascar, depuis que le président actuel est au pouvoir, il n'y a pas eu un seul investisseur direct étranger qui a investi à Madagascar. Pas un seul. Cela signifie que les investisseurs directs étrangers n'ont pas du tout confiance à l'environnement qui existe aujourd'hui sur le plan économique à Madagascar. Surtout la pratique, je dirais, de rétrocommission qui, aujourd'hui, exaspère pas mal le monde économique en termes d'investissement. Vous parlez de rétrocommission, c'est de la corruption, ça? C'est de la corruption. En fait, il y a eu des investissements qui étaient prévus en matière d'hydroélectricité. Et ces projets-là, on aurait déjà pu l'entamer dès l'arrivée de nouveaux pouvoirs en 2019. Mais ce qui s'est passé, c'est qu'ils ont voulu renégocier les termes en disant que l'ancien régime, peut-être, s'est sucré là-dessus, ce qui est discutable. Donc, en fait, tout ça a retardé les investissements qui auraient dû se faire déjà depuis le début du mandat. Maintenant, on est en fin de mandat. Donc, maintenant, ils se pressent, en fait, à essayer de trouver des projets qui, pourtant, auraient déjà dû se faire depuis longtemps dans le secteur hydroélectricité. Alors, vous dites que seuls 15% des Malgaches jouissent actuellement de l'électricité et vous appelez à une profonde réforme de la fiscalité pour inspirer confiance aux investisseurs. Quelle nouvelle fiscalité ? En fait, il faudrait lier, en fin de compte, la nouvelle fiscalité, je dirais, avec le nouveau code minier qui est toujours en gestation. Un permis minier est négociable sur le marché financier international. Le permis minier en question, en fin de compte, change de main sur le marché financier international. Mais sur tout ça, Madagascar ne gagne aucun centime, aucun dollar, tout simplement parce que nos textes, en fin de compte, ne sont pas adaptés aux nouveaux enjeux internationaux en matière de finances ou bien en matière de fiscalité. Donc, ce qui prouve la grande faiblesse aujourd'hui de la fiscalité à Madagascar. Dans votre livre, vous levez un certain nombre de tabous et vous dites par exemple que l'attitude de jalousie d'un certain nombre de Malgaches face à la communauté des Karanes d'origine indo-pakistanaise, cela cache mal, dites-vous, l'impuissance des Malgaches à se dépasser, à être créatifs, à être solidaires. En effet, d'un côté, on peut reprocher aux Indiens, je dirais, d'utiliser, leur puissance financière pour corrompre l'administration civile et militaire à Madagascar. Mais de l'autre côté, les Indiens, en fin de compte, réinvestissent à Madagascar, contrairement aux Malgaches qui achètent des pierres ou bien des maisons et des appartements et tout ça à l'extérieur. Les Indiens réinvestissent à Madagascar. Dans votre livre Madagascar, le défi de l'avenir, vous avez ce mot cruel: tant que nous serons un pays pauvre, nous ne récupérerons pas les îles éparses qui sont actuellement détenues par la France.
Oui, en fait, tant que l'économie malgache se trouve dans la situation où on est, il n'y a aucune chance que Madagascar puisse récupérer un jour les îles éparses. C'est une fois que Madagascar aurait une puissance économique au niveau régional, qu'on pourrait discuter d'égal à égal par rapport, je dirais, à la coopération avec les îles autour de Madagascar, particulièrement avec la Réunion. C'est à partir de là où Madagascar aurait une chance de retrouver les îles éparses et de discuter en partenaire d'égal à égal. Joseph Mahouv, vous plaidez pour une grande réconciliation nationale, comme le président Albert Zaf, dont vous avez été le directeur de cabinet il y a 30 ans. Est-ce à dire que vous voulez suivre l'exemple du professeur Zaf et que vous allez vous porter candidat à la prochaine élection présidentielle? Disons que ça, c'est être candidat ou non aux élections présidentielles, c'est une autre question. Mais si aujourd'hui, il y a la corruption à très haut niveau à Madagascar, c'est du fait qu'il y a eu impunité jusqu'à ce jour par rapport aux gens qui ont détourné. C'est tout ça, en fin de compte, qui fait que la réconciliation est incontournable, parce que le vrai problème, c'est la mise en place de la décentralisation. Il n'y a jamais eu de décentralisation réelle à Madagascar, et c'est ça qui crée une grande frustration. Je vais prendre un exemple très simple. La compagnie d'électricité et d'eau à Madagascar, on aurait donc pu mettre en place, en fin de compte, de l'énergie à peu près dans toutes les régions de Madagascar. Le vrai problème qui existe aujourd'hui, c'est cette absence d'électricité qui bloque le développement de plusieurs régions de Madagascar. C'est cette inégalité-là qui amène les gens à ne pas accepter ce qui est en train de se passer, cette centralisation de pouvoir qui continue. Donc, la réconciliation nationale, il ne s'agit pas de l'embrassade entre les anciens présidents et l'actuel président, c'est pas ça. Ça, c'est juste pour les photos. Mais il y a une mauvaise répartition des avoirs économiques à Madagascar. Serge Joseph Mahouv, vous n'êtes pas qu'un essayiste, vous êtes aussi à la tête d'une plateforme politique, Tiniqué. Cette présidentielle, vous y pensez ou pas? En tous les cas, le Tiniqué ne va pas regarder au bord de la route les futures élections. Il est clair qu'on va prendre nos responsabilités, mais est-ce qu'on aurait notre candidat ou est-ce qu'on va faire un jeu d'alliance? Tout ça va dépendre de la conjoncture au moment voulu. Serge Joseph Mahouv, merci. Misaotra ny faly sy Joshua tsika nandefa niny feo iny zay faneho-kevitry Serge Joseph Mahouv zay mpitarika ny Dinike zany tamin'ny Radio France Internationale. Misy hevitra be da be azo raisina ao anatin'iny faneho-kevitry Serge Joseph Mahouv iny ary raha iainana ny zava-misy eto amin'ny firenena de hoy isika hoe tena marary le firenena ary anjarany rehetra no mandinika am'le hoe inona no zavatra tokony atao ho atsika aloha zany taty anivon'ny antokotiko Madagasikara de hoe feno fahavononana najany lalam-panorenana zay le hoe tena mahalegalista atsika ny amin'ny hoe itiny ny ambaran'ny texte hiatrika fifidiana na izany na tsy izany betsaka ny lesoka zay fantatra sy tsapa sy hita am'izao fotoana zao mandama nambarany Serge Joseph Mahouv teo zao ny resaka CENI, ny resaka ACC hoe conjointe olona miaraka mifanambady nefa samy manana andraikitra lehibe na eo anivon'ny ACC na eo anivon'ny CENI dia miteraka zany rehetrarehetra zany aya ny amin'ny hoavy ny fifidianana ny amin'ny endriky ny fikarakarana ny amin'ny endriny zavatra maro ny tsy fahatombanana sy ny tsy fahampin'ny vola raha teo dia teraka olana lehibe ary de hitatsika am'izao fotoana zao ohatra ray inetitsika iny ny amin'ny endrika fanakatsakanana zay atao amin'ny mpanohatra indrindrandrindra filomarika Ravalomanana même ozy izy na amin'ny toerana manokana zay azy ary tahaka ny fananany Diko de tsy azo ny filomarika Ravalomanana hanehoana hevitra dia demokrasia mitanily zany ary karazana famitena ny fahalalana efa azo Madagasikara hatramin'izay zay hamezana tombony ho an'ny mpitondra fanjakana fantatry ny sehatreretsa-pirenena kay zava-misy eto Madagasikara zay ny eto karabana ny Solombaboka laina Tsimbazafy zay miara-dalana amitsika am'izao fotoana zao eto aho zany satria mandefa afatra moa ny Solombaboka Géry Randrembolaina de mitondra ny teny fialantsiny ho antsika zay efa niandry ny député Géry zany satria dia mbola voatazona izy any amin'ny adidy amanandraikitra zay ho an'ny firenena avokoa zany rehetrarehetra izany de tolorantsika am'izay fahazotoana zay ny Solombaboka Géry Randrembolaina député Alain Ratsimazafy voafidy tetsy amin'ny district ana Tsimorano miaraka amintsika kotabaisitsika ihany izy satria mbola fitetezana be hatramin'ny malalahady
ho an'ny distrika Navaradra Tsimondrano ao anatin'izay fanahitana lisy-pifidianana zay sy fanampiana ny olo-pirenena hitsirika ny anarany ao anatin'ny lisy-pifidianana zay de mbola io maraina io ihany koa mbola namory ny ekipa satria ny ekipa miparitaka na tanora timy io na ny vehivavy tiako Madagasikara any Tsimondrano dia zay izy vao tafaraka amintsika eto zany satria mbola sady mibaby milolo misakelika no amindraka aty amintsika de tonga somatsara eto any député Alain Ratsimazafy. Ya de faly manantitra ny araba ho anao na manafaniry ary faly miaraba ihany koa ny vahoaka malagasy manaraka ity fandarana miara-manonja ity etona ny itondrana ny kopatanana ho antsika rehetra ary etona ihany koa no ametrahana ny somary fialantsiny amin'ny tsy fakahitana kely tamin'ny fotoana fanomezana rehefa latsinainy zao tao satria maro ireo didy amanandraikitra ary misy ihany koa moa ny fitsinjarana izay atao hoe eo aminay samy solombavam-bahoaka amin'izay ny atidy sy andraikitra zany de ankehitriny kosa dia faly mifanatritava amintsika sy fampiresaka amintsika zany amin'ity andro maraina ity enina manafaniry zava-dehibe tokoa ny nambarany Andriamatoa Serge Zafy-Mahova teo tamin'ny émission anankiray iny zay tamin'ny radio vahiny araky ny nambarantsika teo iny zava-dehibe reny ary anlorana ny fakatelemana fisaorana azy mihitsy samy joro ary mamofofofy ny zava-misy marina eto Madagasikara hitatsika fa maro ireo tepoka zay napetraka zany lehilahy zany ampitaina amin'ny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena amin'ny lafiny tsy fanarahan-dalàna sy ny tsy fatomombanana amin'ireo lafiny maro misy eto amintsika zavatra anankiray zay tena namarika ny resahany tena manafaniry de ny hoe izotra marina ho any amin'ny fifidianana filoham-pirenena ve ny firenentsika de hoe maro ny tsy fahatomombanana ozy tena ahatongavana amin'izany aloha hatreto ka maro ireo fanamariana efa noresahany teo fa ny zavatra anankiray zay atao hoe ao anatin'izany fanomanantsika ny fifidianana zany na manafaniry de ny fiatrehana aloha ankehitriny zany zao ny resaka hoe fandrafetana ny lisy-pifidianana maro ny fitsidiana efa natao tsy teto amin'ny faritra Tsimondrano ihany fa hatraminy any amin'ny faritra zay nataon'ireo solotenatsika sy ireo tompony andraikitry ny antoko tiako Madagasikara ny amin'ireny faritra samy hafa reny fa ahatsapana ankehitriny izay le hoe tsy fatomombanana amin'izay resaka lisy-pifidianana zay maro ny fanentanana efa natao ho an'ny vahoaka malagasy raha ho an'ny antoko tiako Madagasikara manokana aloha zany de hitatsika ombenombeny zay ezaka ataony mpikatroka rehetra zay eo ihany koa indrindraindrindra ny filoha Marc Ravalomanana zay mitety faritra amin'izao fotoana zao ary mitondra an'izay fanentanan'izay hatrany izy mba tsy hatoritorytsika fa hanatona ireny biraopokotany reny ao ny manamarina ny anarany zay efa ao amin'izao fotoana zao ary ao ihany koa ny hoe ampirisihana ny rehetra ny mba hanoratra anarana ho an'izay mbola tsy navita ny zavatra hita na manafaniry amin'izay le hoe tsy fatomombanana isan-karazan'izay dia raha ho an'ny tenako manokana zao tao amin'ny biraopokotany zay misy rehefa natao ny fanamarinana dia misy ny fahadisoana eo amin'ny daty nanomezana ny kara-panondro ary zay olona niaraka tamiko teo tamin'ny fotoana zay nandalovako teny anivon'ny biraopokotany dia ahitana kely an'izay olana samy hafa zay avokoa na amin'ny laharakara-panondro zany na amin'ny anarany zany dia ireny rehetrarehetra ireny zany dia fotoana zao afahantsika manao an'izay endrika fanamarinana eny anivon'ny biraopokotany zay fa ny azo tsoahana koa na manafaniry de ny hoe marobe ny olona no efa nahavita ny fisoratana anarana ary namena ny atsotsika hoe le carnet ny seni iny fa tsy tafiditra ao anatin'izany lisy-pifidianana zany fantatsika fa nanomboka tany amin'ny volana novambra tany hoany taona 2024 ny nanomboana nanaovana n'ity fisoratana anarana ity raha jerena nefa de ny hoe ny olona ny soratra anarana tamin'izany fotoana zany tsy tafiditra ao anaty lista fa ny olona zay ataontsika hoe taty amin'ny voalondohan'ny volana avril taty no misoratra anarana teny anivon'ny fokotany misy tafiditra eo zany no mampisalasala hoe atraiza marina ny vanim-potoana nanaovana nyty fandikana n'ireo anaran'ny olona ao anaty lisy-pifidianana ty fa mampiay ahy zany raha ny zava-misy amin'izao fotoana zao ary ny tsikaritra ihany koa de maro
am'ireo pikatroka tiako Madagasikara na ihany koa ireo mpomba ny filora valimanana no tena ahitana an'izay tsy fahatomombanana eo amin'izay lisym-pifidianana zay indrindrindrindra moa zany no hoe tsy ahitana mihitsy ny anaran'ireny olona reny ao anatina lisym-pifidianana mba azotsika tsaina ave am'izao fotoan'izao fa eto Antananarivo ny tena atao hoe mahery vaiky zany lafy mifanentanana hiditra ao anaty lisym-pifidianana zany nefa eto mihitsy no ahitana ny hoe tahambany indrindra am'izay lafy ny fisoratana anaran'izay satria hatretotsika dia mbola manodidina ny 500 mahery kely ny tahany fisoratana anarana atao anatin'ny rahatsika hoe faritany Antananarivo indrindrindra moa zany atao anatin'ny Antananarivo renivohitra dia ahitana an'izay fahabangana be zay etsy andanin'izay ihany koa de mirorosaina ny olona amin'izay lafy ny fisoratana anaran'izay na manafaniry satria izao ny antony eny anivon'ireny fokotany reny zany dia misy ihany koa ny fanangonana karapanondro zay tsy mazava amin'ny olona loatra ny antony betsaka mihitsy io ataona tompona andraikitra ara-politika zay atao hoe pomban'izao fitondram-panjakana zao marobe zany izy io ary miparitaka mihitsy any amin'ny fokotany samihafa izay fanatona andrareo tokantrano zay ary hampanatenaina fa isy zavatra hositrahana aoriana rehefa ohatra ka omena andry zareo ny karapanondro isan'izany hoe mety isy fahazona karazana vatsitsino sa vatsinona indray ho azon'ireo olona reo ary ny amin'iny faritra andorany fotsiny ary am'izao fotoan'izao sy ny faritra avolona manafaniry de misy mihitsy ny fakanan'zany karapanondro zany ary lazaina fa hoe isy fizarana karatany ray ony ho tanterahany zany atao hoe tompona andraikitra zany am'izao fotoan'izao variny ianao satria somary misafotofoto eny anivon'ny fiarahamonina ny loharanom-baovao samihafa zay tsy ahitana fahamarinany loatra le izy indraindray satria miova isan'andro lay fomba hitenenana zany amin'ny akanan'ireo karapanondro ny olona reo ka ny dikan'izay dia misarika ny sain'ny olom-pirenena ny tenanay ankehitriny mba ho mailo am'ireny fihetsika sy fomba zay ataony sasatsasany eny anivon'ny fiarahamonina reny am'ty fakana ny karapanondro pirenena ity aokotsika mba hanatona ny eny anivon'ny fokotany eo moa zany ny filompokotany sy ireo tompona andraikitra manodidina ny resaka lisym-pifidianana ary mba iny andro andalovanao eny anivon'ny fokotany iny ihany de efa mba azonao ilay sosin'ilay karne zay nandroatana ny anaranao ary miverina aminao ihany koa ny karapanondro pirenena zay nafana nandikan'izay mba tsy isiny zay hoe aya isan-karazany sy mampirorosaina ny vahoaka malagasy zay na manafaniry misy afatra aloha zany zao voaraiko ato de vakiko any izy député Ratsimbazafy ialainy zany ny amin'ny hoe bonjour faniry telo zahay no nisoratra anarana teny amina fokotany malaza andorany fotsy nanamarina tany zahay izao rery ihany no voasoratra tao zay tena grave le izy satria marobe akoatrin'le hoe diso lay identité na mombamomba an'le olona zany fa tsy tafiditra ao anatin'ilay lisym-pifidianana ihany ko zany ary marobe ny ohatran'izay nefa hoe niaraka ny soratra anarana zay indrindra zany zany zavatra hitatsika eny anivon'ny fokotany am'izao fotoan'izao ary zay no tsy madiso an'ilay fomba ilazantsika am'izao fotoan'izao hoe misy tsy fahatomombanana mihitsy eny ity resaka lisym-pifidianana ity ny anivona fokotany samihafa ary tokony handray andraikitra ny eo anivony senisy ny ratsamangaikany hanatevin-daharana reo olona kirakira mivantana nyty resaka lisym-pifidianana ity satria tsy fantatra itsony na ny eny anivon'ny fokotany no ahitana ny lesiko na ty amin'ilay fandikana n'ireo anaran'ireo olona reo no misy atao hoe manenjikisa ve ka tsy manao rindran-damina tsara zany am'izay hoe iasa indraiketan'izay tadio fa miankina amin'io fahadiovan'ny lisym-pifidianana io no azahotsika vokatra ekeny rehetra eto Madagasikara ary ny fahananatsika olom-pirenena maro anisa
zay feno valambe folo taona miakatra mandray anjara ao anatin'izany fifidianana zany no azahoana antoka ny antsoina hoe légitimité an'izay olona voafidy olany io izany rehetrarehetra zany a no angatahana n'izay lafiny fiara-miasa am'rehetra zay ary indrindraindrindra hoa mafisiko ihany hoe betsaka ny olo-pirenena am'izao fotaon'izao ny efa miezaka manatona ny boropoky-tany hitatsika reny namana faniry amin'ny tournage ataon'ireo mpanao gazetitsika eto anivon'ny MPS sy ny ainao manjery hafa fa ahitana foana an'izay lafiny hoe lesoko azay a amin'ny tsy fahitana ny anarany ao na ny fahadisoana isan-karazany ndikan'izay de ny hoe tsy misy afaka mikirakira an'io resaka lisy-pifidianana io fa tsy nareo a eo anivon'ny seny iny ndikan'izay a dia mila mametraky nareo a rindran-damina tsara mba asa mirindra sy milamina ary mba ho araky ny lalàna ihany koa ny zavatra atao satria manjary mety hiteraka zany a aia sy fikorotanana mihitsy sanatriany vavy eny anivon'ny fiarahamonina raha olona sana am'izany araky ny resahany namana faniry teo zany hoe olona telo niaraka ny soratra anarana fa rehefa mivoaka ny lista de olona ray sisa no voasoratra ao mampiay azy zany namana faniry ka ametrahantsika an'izay a fanamarihana izay ny antso aloha tena atao amitsika de hoe tena tandremy manome karapanondro zany am'izay manangona karapanondro any maro be fanangonana karapanondro eo manerina Madagasikara atao inona le karapanondro izy ty manko zany a betsaka le tsy fahatokisa tena any ambadika any dia mitady fomba maro be ohatran'le hoe jiro mora amezana tosika fameno zany nge volam-panjakana volan'indramitsika daholo zany anaovana zany rehetrarehetra zany fa avadika ho any amin'ny tombontsi politika le mpitondra fanjakana le izy de sandaina am'izay le safiditsika zany de soratana any anarana de alaina ny karapanondro tsy misy olona afaka tokony aka ny karatsitsika zany ka hitazona azy efa nambarantsika teto zany raha tsy misy antony manokana zay mety fitsidiana ataotsika ka ahafahana zany miatrika fitsidiana ohatra makany amina hopitaly na makany amina tramompanjakana tazomina ny karapanondro de omena baditra isika de rehefa mivoaka isika raisina ny karapanondro ohatr'zay ohatra ny zavatra fomba fatao na amina fikarakarana taratasy-panjakana de entina ny karapanondro ho entina hanaovana fanamarina fa ny hoe alaina ny karapanondro de tazomin'olona any de soratana mombamomba atsika de ampanantenaina zavatra zany tena fanambakana mihitsy zany ary efa tena misy risoriso ara-pifidianana zay a entina hosandaina ndray ny safiditsika afaka volana vitsivitsika tokony ho mailo tena tokony ho mailo misy tsika manoloana n'zany tranga rehetrarehetra zany zay tena zava-dehibe zay fahamelona apetrao mihitsy io fahamelona avy any amitsika io le fanaraha masony lisy-pifidianana de betsaka ihany ko ny tsy tomombana de ny ataotsika zany ho atsika zay hoe tsy tafiditra ny anarana de mengavy mihitsy ny anivon'ny fokotany soraty eto maso de misy karne zay koa hitatsika de fenony zay faharoa ho any rehefa ny soratra anarana na sosonytsika de maintso kely de avereny entiny miaraka ny karapanondro fa tsy lozika zany hoe efa voasoratra kanefa tsy tafiditra ao anaty lisy-pifidianana zany fa ty manko rehefa dinihana deputé alaira tsy mazafy ndraindray tsika mieritreritra hoe sao de le ralina ihany zany le lista taloha ihany ny ampiasain'ny seni any faritra any fa ny eto Antananarivo mody refonte de io tsy tafavoaka io le refonte eto Antananarivo sy ny manodidina fa le ralina nampiasaina ny amin'ny sisiny any mba ahafahana zany milalao an'le zavatra hafahafa apetratsika zany fanontaniana zany a satria tsy minotsika hoe 3000 sa 5000 tablety ny zaraina ho amin'ny mpanisam-pidy agent recenseur manerina Madagasikara ny fokotany de manodidina ny 18 19 20 000 no any donc tsy nahatratra n'le couverture nationale ny agent recenseur sy ny tablety ny zaraina tsy gakotsika zany raha midona amin'ny poto le fanisana mpifidy io lay a mivoaka anatin'le lisy-pifidianana eo mahatonga ny hoe tsy misy afa-tsy ny fanamarinantsika de mifamerenana ny idiratsika ny anarina satria efa rava efa tsy misy tsony le lista taloha iny tompoko averinay foany zany efa tsy miasa trony le lista taloha iny le karaha-pifidianana taloha efa tsy asa tsony fa anao lista vaovao tsika sy karaha-pifidianana vaovao ka ataovy zay mahao ny anaratsika satria fahafahana lehibe ho atsika zany mifidy zany ohatran'le namana teo zao de miteny hoe telo zay ny soratra roa tsy tafiditra ray ihany ny tafiditra
de ivereno a mihitsy le anankiroa soraty ataoviny réclamation tadiavo ny profo rehetrarehetra hoe ty le sosiny tamy voalohany raha mety aza live sary mihitsy nisy an'le anarantsika sisoniavintsika am'izao amy telefona mba hoentina profo rehefa avy eo fa raha mbola misy fandatsahana fanahinina teny efa zavatra afo zany député Alain Ratsimazafy miseho am'izany ka nareo nanao fanentanana député sady alefa mifalehoaniny sary ny jeune team koa teny Tanjombato nitety tany Antoranfotsy sisa ny team matetsy anosy zato andrefana koa Reanimino zao de nitety tanàna be mihitsy ny tany ianao ihany koa nitety tanàna niaraka na comme team sy ny jeune team sy ny femme team député Alain Ratsimazafy mitovy daholo ve le tranga ary lefa andatsahana olona metimety manodidina ny firisan-jato ny tena tsisy tafiditra ao anatin'izay listra zay rehefa tena jerena zany fotony maro ny fokotany efa notsidianay niaraka tamin'ireo ekipa ty maraka ny resahanao teo fa maro be zany izay lesoko ahita zay ary atao hoe betsaka reo olona zany mitaraina fa tsy ao anatin'ny lesim-pifidianana ary eo ihany koa ny mitaraina amin'ny hoe fahadisoana zay fahita matetika zany anisaky ny fokotany de ahitana fahadisoana avokoa na mombamomba an'ilay olona zay any voasoratra ao anatin'izay lesim-pifidianana zay na izany naty zany kosa nefa dia taoriana ny ataontsika hoe nandraisany atoko tiako Madagasikara fanapahan-kevitra ny anetsika an'izay lafiny hoe fanentanana ny olona hanamarina ny lesim-pifidianana zay de matotsika mahazo vokatra am'izao fotoan'izao mahita an'ireny tsy fahatomombanany reny de nisy ny ezaka avy amin'ny atoko amin'ny fanetsiketsehana na ny fanentanana ny olona toy ny hitatsika amin'ny sary am'izao fotoan'izao hoe na ny olona eny etsena na eny an-dalana sy ny sisa eny dia ataontsika mahatsapa hoe zava-dehibe loatra zany resaka fifidianana eto amin'ny tany sy ny firenena zany ka noho ny fahamaroany reny olontsika reny nanatona teny anivon'ny fokotany no azahoantsika vokatra am'izao fotoan'izao amin'ny hoe marobe ny tsy fahatomombanana ao anatiny io lesim-pifidianana zay misy atsika io ampikanina manafaniry lay teninao teo no mahakasika an'le hoe mampiasa ralina ve zany ny fitondram-panjakana am'izao fotoan'izao sa tena manao an'le antsona hoe refonty mbola hitondra fanazavana ny secrétaire général ny atoko tiako Madagasikara rehefa tafaverina avy namitahiraka tany Asambava fa raha nisy fotoana nandalo tao Mahevatanana izy nandeha tamin'ny vaovao atsika zany de nanamarika zavatra ohatran'izao ny hoe akoatran'ilay lista zay navoaka ny CENI ka hanaovan'ny olona fanamarinana ny anarany de nisy lista hafa zay nomena ny lehibe pokotany ary ny titran'izy mihitsy de hoe natao zany ho amarinina ny anivon'ny fokotany reny olona reny ary amanjato ny lista io eo zany no mametra-panontaniana tsika hoe taiza moa zany no azahoany CENI an'ireny lista reny niainga tamin'ilay lisam-pifidianana teo alova izy zay amafisina ihany no hoe raha nao an'izay refonty zay tsika de tsy miankina velively amin'ny lisam-pifidianana tany aloha mihitsy fa le fisoratan'ilay olona pirenena ao anatin'ny lisam-pifidianana vaovao no tokony iaingaina ko maninona no manana lista hafa ny sefim-pokotany am'izao fotoan'izao ny any amin'ny faritra mariako etona le hoe any amin'ny Mahevatanana iny misy lista hafa ary listan'olona amanjatony ao anatin'izay lista zay no nanomezana baiko no sefim-pokotany io hoe amarinony anivon'ny fokotany reo ary rehefa ohatra ka tsy mbola nysoratra anarana de ataovy ao anatin'le carnet fa averina adika fa maninona moa zany no misy an'izay endrika zay zany hoe sanatria zany tsy teny anivon'ny fokotany reo olona reo zany dia asaina fianoan'le sefim-pokotany zany le carnet indray anampidirany CENI an'ireo olona reo anatin'ny lisam-pifidianana zay nge le endrika ina ho doublon eto amintsika satria tsy le vata-tena an'le olona fizika zany no nanatona biro-pokotany fa tsy fantatra zany io lista efa misy lista fahafa efa misy daty any miverina any amin'ny fahavalon'ny volana me mahazafa efa misy lista ary miparitaka amin'ny fokotany izy ary amanjatony mihitsy ny voasoratra ao anatin'izany lisam-pifidianana alefa ny sefim-pokotany zay ny hoe ho amarin'ny sefim-pokotany tsy anjarany sefim-pokotany nge zany ary le olona tsy fantatra le olona tsy fantatra ny fanentanana tokony ataon'ny CENI de ny manentana ny rehetra mba hanatona biro-pokotany isoratra anarana fa tsy hoe tia ny lista ampiasainy ny sefim-pokotany ary itadiavany sefim-pokotany an'ireo olona reo ary rehefa tsy hita ireo olona reo de fianonao anatin'le carnet alefany amin'ny de iza zany ny anasonian'io carnet io
tadio tsara fa ny carnet izay fenotsika ny mombamomba atsika dia tokony lay olom-pirenena zay concerné an'iny fiche individuel iny zany a no manasony azy a miaraka am'ilay solotena ny CNI raha tsy mangaiky ny toerana na mety ny chef-pokotany zany na ireo a agent recenseur izay nomena an'izay andraikitra zay ary voalazany lalàny zany zavatra tiana ampitainy zany fa am'izao fotoan'izao zany a na olona tsy hita aza de ny chef-pokotany angamba zany no sanatriny zany misolotena andreo olona reo manasonia an'izay le resaka carnet amenona ny anaratsika zay ka izany rehetra zany no mahatonga atsika zany am'izao fotoan'izao na manafaniry mametraka aia foana ary miantso ny eo anivony CNI manoloana ny hoe ilaina ny fifampiresahana am'izao fotoan'izao amahana reny olana isan-karazany reny marina fa nisy ny plateforme teo anivon'ny CNI am'izao fotoan'izao mba plateforme de dialogue mba ahafahana hoe mifampiresaka fa ny zavatra hita sy tsapa am'izao fotoan'izao de maro ny efa fanamariana sy fitarainana ary fangatahana nataon'ny atoko politika samihafa sy ireo fiarahamonim-pireneny nampitaina teo anivon'ireo tompony andraikitra ny CNI fa ny zava-misy na manafaniry dia tsy misy atao hoe tsy misy raisiny CNI ve zany fanamariany zany mato toa mandeha ila ihany izay fomba fiasan'ny CNI zay fa tony tsy misy mpieno na tsy misy pirara ireo hevitra zay mba haroso amin'ny CNI anatsarana an'ity lafiny fiatrehana ny fifidianana ity ny fandalovan'ny filoha Marc-Ravalo manana ihany ko tamin'ireny toeran'ireny de nahatsapana an'izany satria ohatrany tenim-bomanarina nge de nahafantarina an'izany ihany ko hoe misy listra ihany ko fa tsy tao le listra tokony zana ay de mpiandro breton CNI moa zany nahita ny listra hoe ahoana ty tokony mipetraka ao a le lista maire iny zany le tokony ho zana anaovana vérification iny zany fa tsy misy tokony hoe lista hafa zay alefa andray ivelan'iny lista iny na orazo io na inona ny anarany io zany fa amin'ny akabeny tokony ao aloha fa tsy hoe misy lista voakany de hosoniavina fotsiny rehefa aveo a de ampidirina ao anatin'le lista rehefa aveo tsy fantatra ka raha ohatra zany nisy 300 tamin'ny Maheva-tanàna amina fokotany anankiray fokotany eran'ny Madagasikara 19 000 na 20 000 no any ary eto sika mbola mangataka firy marina moa fokotany zay ny foron'ny fitondram-panjakana ary eo an-tanàny CNI averintsika tsara firy ny fokotany zay recensé eo anivon'ny intérieur ny famorona fokotany ane lalanary na rehefa nazo an'le maintsikely le sosony iny akoatran'le hoe misy lista hafa tonga any ambro-pokotany akoatran'ilay lista mera zay nalefa ny CNI mba hozahana satria tokony ao anatin'iny taratasy be iny no lista tokony hozahan'ny ponina na ny vahoaka mbola misy lista hafa le nyteneny député Alain-Ratsimbazafy le tratra ny secrétaire général ny Antoko-Timo sy ny ekipa tamin'ny Maheva-tanàna de mbola misy famoronana fokotany any ambadika any ary akoatran'izay efa misy famomezana baiko an'seho fokotany anao mission Angalaram-Bato efa nytenen'ny filoha Marc-Ravalo manana ny ramatoa ampiasaina manao an'izany mampivory ary mitety tanàna am'izany fa mbola misy ihany ko efa tsindry atao avy any amina solo-maboaka IRD hametraka mpikambana amin'ny birao fandatsaham-bato ho zay tsy maintsy IRD avokoa ala-bato ary efa tafiditra anatin'ny fikonokonoana na ala-bato sy kolikoly ara-pifidianana daholo izany endriny teritery sy paipaikady politika tsy mahomby zany izay nge ny antony fidinana ataotsika io izay io antony fangatahana vaovao avy any amintsika rehetrarehetra any mba ho amarinina ary zao zava-misy zao karazany efa alerta national misy député Alain-Ratsimbazafy satria efa généralisé le izy eto Antananarivo aza moa zao no misy ary fananina tao satria fiefin'ny président Marc-Ravalo manana faritanina Antananarivo de fananina mihitsiny zao fanatsimbadiana ny lisy-pifidianana zao mainka fa any amin'ny faritra de ny any amin'ny faritra indray zany manaroatra an'le fahantrany olona fahasaranany olona de drokodrokina amin'ny fanangonana karatra tambatambazana tosika hafa mena omena pression se fokotany ny zapo ny be ny tanàna ny sisikosy ny rehetrarehetra miasa daholo any amin'ny faritra rehetrarehetra any ka tena manainga atsika mihitsy zahay omeo ny vaovao avy any amintsika ary apetrao tsara ny comité de vigilance fa tsy maintsy mametraka amin'ny komity fanaraha-maso io tsika ary miainga avy amin'ny angom-baovao zany fa reto olo reto de efa mahatsapa-tena fa tsy ho lany fa ny fomba halany azy de tsy maintsy mipaikady
miainga avy amin'ny endriky ny alabato zay ny lisy mpifidianana no baziny zany voalohany indrindra député Ratsy Mazafy. Amafisiko mihitsy ny zay nambaranao zay na manafaniry mahakasika nyty tahotra ty fitondram-panjakany ty atrika fifidianana satria tena azo lazaina fa mipanika tanteraka ny ao andapa-rehetra am'izao fotoan'izao ary mapetsika an'ireo ratsamangaikany amin'ny lafiny tsindry sy ny ataontsika hoe raha matahora ampiasaina am'ireo rafim-panjakana misy rehetra atreny fotony satria tena mahazo an'izany loharanom-baovao zany tsika mahakasika ny baiko mena nreo le sefim-pokotany isan-karazan'ireo akoatran'izany moa zany ty le hoe zay sefim-pokotany manahirana de soloana amin'ny alalan'ny fanendrena no ataony amin'io fa tsy mba hoe amin'ny alalan'ny fifidianana izay voalazany lalàna eto amintsika zany fametrahana ny sefim-pokotany zany reny rehetrarehetra reny dia généralisé araky ny nambaranao teo satria manerana ny nosy de ahitana an'izany ary vao tsy ela akory nisy ny tao amin'ny faritra vakinakaratra taony hoe fampivoriana tompona andraiky mpanjakana isan-karazany be ny tanàna mpanolotraina ny sefim-pokotany sy ny sisa fa hoe tsy maintsy atao izay ampandresena ny filo pirenena am'izao fotaon'izao amin'ny fifidianana ho avy eo zany hoe ndre matoandry rajoelona zany no tsy maintsy ampandresen'ireo olona reo amena mission mihitsy ny rehetra ary baiko midina izany iny mahatonga atsika mijoro am'izao fotoan'izao hoe tsy rariny ary tsy azo ekena ny zavatra sala am'izany hoe ampiasainao ny rafim-panjakana ataonao manao an'izao fandikan-dalàna isan-karazany zao ho amin'ny tombontsoanao manokana tsy azo ekena zany ary zay ny mahatonga atsika eto amin'ny fandarana indrindrindrindra mijoro ireo tompona andraikitra ato anivony atokotiky Madagasikara zay miainga avy any amin'ny filomarika Ravalomanana ireo solombavam-bahoaka sy ireo olom-boafidy avy amin'ny atoko sy ny tompony andraikitra eo amin'ny rafitry ny tiako Madagasikara rehetra ny anentanana ankehitriny ny fandraisantsika andraikitra ary fijoroana manoloana an'izany fandikan-dalàna ataony eo anivon'ny rafitra mpitondra zany am'izao fotoan'izao satria tena sesilany loatra ary miariary ihany koa izay ilay fomba fietsika sy fanao ary famomezana baiko mifanohatra amin'ny lalàny zany am'ireo tompona andraiky mpanjakany ny fotony ny sefim-pokotany zany na manafaniry de tena velotaraina raha ny sitrapon'izy ireo de ny ala am'izany toerany zany ankehitriny satria mafy loatra ny pression mahazo an'zareo ary atao hoe manaonao foana ny iraka ampanaovina azy manao zavatra tsy mifanaraka amin'ny lalàna misy ny sefim-pokotany samijoro ary mametraka an'izay le hoe fahadiovany fifidianan'izay fa maro am'ireo sefim-pokotany reo koa ny raiky tahotra ao anaty fanahina lava manoloana an'izany tsindry sy baiko zay voarain'izy ireo zany ka ny fahaizantsika miara-miasa am'ireny lehibe pokotany reny no ery lehibe ho azy ireo amin'ny fanaraterahana ny asany ka zay no mahatonga anay zany tsy sasatra mihitsy miantso sy manentana antsika olo-pirenena rehetra tsy ny avy amin'ny atokotiky Madagasikara ihany no afaka manao an'izany fa itsika olo-pirenena zay mahatsiary fa zava-dehibe loatra ho an'ny firenentsika ny fahadiovan'ny fifidianana ary zany ho avin'ny fireneny zany de zao tsika ny mametraka azy ho amin'ny fiainan'ireo taranaka faramandimitsika ireo amin'ny 5 taona 10 taona 20 taona ho avy de anjaratsika zao ny mamaritra ny ho avin'ireo taranakatsika ireo amin'ny alalany fametrahana an'izay lafiny hoe fahadiovan'ny fifidianan'izay mila manova ampitantantsika fa tsy mendrika ho an'ny malagasy raha izao zavatra iainana zao ary ao anatin'ny ataontsika hoe fahalovana ao anatin'ny kolikoly isan'andro ny zavatra arentsika sy hitatsika zay atao hoe zavatra tsy niaina ny vahoaka malagasy zany fa ankehitriny de lasa hita isan'andro eny anivony ny fiarahamonina ny kolotsaintsika de mametraka ny fihavanana sy ny firaisakiny ka zay no anentanana atsika am'izao fotoan'izao am'izay endrim-piara-miasa zay araky ny tenen'ny filomarika Ravalomanana hoe ny tonga miaraka ny fanombohana fa ny miasa miaraka ny fambiazana ny fiarahantsika miasa no ahafahantsika mahomby ahatongavana any amin'ny tanitsika de nametraka an'izay filo mendrika ho amin'ny malagasy sy ampandroso an'ity firenentsika malagasy ity
ny fanetanana moa zany ataontsika foana député Alain Ratsimazafy de hoe mba zay mahatsiary tena fa mety mieritreritra izy fa candidat zany a le candidat any de zao hoe tsy hoe candidat filoham-pirenena ihany fa mety ho candidat solomam-bahoaka izy mety candidat ben'ny tanàna izy na mety candidat mpanolotsaina satria ity liste zay amboariny ity ao anatin'ny refonte total ity no ampiasaina amin'ny ambaratonga mpividianana ho avy mandritry ny 10 taona dikan'izay mety ho victime ianao androany ianao mety mijery hoe de ny time no misahirana ny time no miasa mafy mitety fokotany atrany fianaratsoa isorina mihitsy ry tiana rasolonirina ry Rady Patrika ry vice président Élysée Zanabahoaka docteur Élysée ny ekipa rehetrarehetrany ry Benja atrany mahajanga efa mezaka miasa mbanokely ny any Thomas Nandy Distima Naina ry sénateur Zaki ry Blandine ry Code Sarasombotra miasa daholo antoliara moa zany de akasitrahana mihitsy ry colonel Rabezula ny ekipa miaraka amry Clovis ny vice président Elso ny any fe mahajanga de ko efa nyteneniko teo ny antsirany efa tonga de efa hitatsika io fahombiazana lehibe ny fitsidiana nataon'ny Filomark Ravalomanina tany Asambava nidina tany Antalahy izy nandeha tamin'ny lalana namboariny tsara tarehy be mbola intact tsara mbola manja be am'izao fotoana izao a zany rehetrarehetra zany miasa ny ekipe eto Antananarivo moa zany tena ato anatin'le fiefin'ny président Marc Ravalomanina mihitsy no tena ahitana an'le lesoka be da be satria fantatra le izy hoe ataovy zay tsy azony vato fantatra an'le izy ahoana ny eritreretantsika hoe élection 2018 10 millions any hoany efa mivakitsika teto zany ny électeur satria 9 millions 900 000 mahery zany hoe eo amy 10 millions eo zany tamin'ny résultat officiel ny ACC navoakatsika zay député Alain Ratsimazafy ity mandeha am'izay le refonte total 2018 zany resahantsika zany hoe 5 taona théorina zany ny aina indray le électeur eto Madagasikara lasa 9 millions 600 000 no hitany CENI alors que efa misy koa ra ny jugement supplétif zay 3 millions mahery niketrehany fitondram-panjakana ampidirina ao anatin'izany ty zao de misy faneho-kevitra anankiray nataonra Iarakoto Vazaha amle 10 millions électeurs mifandray am'izay tenentsika teo 2018 4 millions jugement supplétif ozy izy 2022 ny hitany CENI avril 2023 9 millions 600 000 lizy zany le zava-misy zany manaitra daholo ny rehetrarehetra raha tsy nijoro zany eto zany ny fanontaniana apetratsika misaotra falina mpiseho le sara fa eto zany ny fanontaniana apetratsika de zao raha ohatra zany ka tsy nanao fanentanana ny tiako Madagasikara niaraka tamin'ny départ en CENI tamin'ny 1er octobre 2022 député Alain Ratsimazafy hatram'izao tsika mbola manao fanentanana ny tety fokotany ny fokotima ny comtima ny distima ny solomavam-bahoaka reo ampikatroka rehetra amy rafitra rehetra hatramin'ny Filomark Ravalomanana tsy tafainga 9 millions 600 000 zany ny mpifidy voasoratra anarany CENI raha ohatra ka tsy nanao an'izay fanentanana zay ny tim ka zay ny anarana any rehetra ianao zay mahatsapa-tena fa me candidat mety ho victime ny liste électorale io ianao ianareo antoko politique ndre maka de ny time zany no vonina hiatrika fividianana fa aleo raha ny time le izy mais non raha tsy miteny zany ny time iza no atsikaritra ny reny anomalie be da be sy reny efa zarana fraude reny efa endrika fraude ane zao hoe ahoana ny eritreretanao hoe misy liste hafa akoatrin'le lisy mpividianana anaovana fanamariana tonga any de hoe reto misy 300 mahery de anao fanamorina de avereny le olona amin'io tsy fantatry ny eo anivony fokotany iza seza sy ahoana de eritrereto raha misy an'izany be da be de efa migaine firy millions reto olo reto zany na firy mille akoatra ny famoronana fokotany mety ho fokotany fictif io ka raha misy fokotany fictif arivo ny firon'ny reto olo reto ka misy vato 100 na 300 ao anatin'izany fokotany ray zany de mba azotsika sary an-tsaina am'izany ve 300 fois 1000 300 000 akoatry ny pression sy ny rehetrarehetra tena hoe amin'ny andro atoandro
le tetim-pangalaram-bato le tetim-pitaka zay ahafahana zany manodina an'le safidin'le vaoka. Isika nge tena tsy manana problema am'ty misy député Ratsy Mazafy raha ohatra le izy tena mandeha am'le tena hoe normal le fikarakarana an'le izy. Fa tsy mandeha am'le normal tsony zany zao zavatra zao. Ary tena miantso tsika ny communauté. Tena tokony andanila sy andinika am'izao hoe inona ny fandraisana andraikitra satria efa ary zay manaprofo ny hoe tsy mahatoky am'le fihetsika lay fitondram-panjakana sy leseniny communauté hatram'izao mbola tsy mandrosaka vola. Vivombolany hoe vola sorata amin'ny fitondram-panjakana 45 milliards d'ariary. Zay na amin'ny premier tour fotsiny ara tsy vitan'izany. Betsaka lavitra 50 milliards d'ariary ny vola nanaovana an'ilay refonte. Fa io ve le vola ny lanina am'ilay anaovana refonte, zao ve le refonte zao. Na hatramin'le communautaire tsotsika mihitsy ny aminy hoe maika nanao an'ilay auditiny liste électorale, le hoe fichier électoral. Fa le logiciel mihitsiny zao satria misy efa miketrika logiciel amin'ny lavitra be any amin'ny pays arabe, mbola tsy teneniko hoe aiza lizy. Mbola tsy avoakako. Zany daholo anie zavatra mandeha any ambadika any e. Miandro ny tena fahafenon'le vavaotsika. Satria miketrika le olona. De io zavatra ataony zareo mamory vahoaka miaraka amina vahoaka io, ary zay tenentsika efa fahavendranana ho raha ohatra ka hoe efa institution firy nareo mandeha ka tsy mbola mahazo vahoaka. Entina daholo ny sénateur. Ny akamaroany solombavam-bahoaka de nentina daholo alefasony le sary faly e. Ny gouverneur, ny mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta, reto zao de efa solombavam-bahoaka, izy zao de misy solombavam-bahoaka any Avaratra, misy solombavam-bahoaka any Antsinanana, misy solombavam-bahoaka any Antananarivo, nefa zavatra atao any Atsimo. Ohatry ny le natao teo amin'ny député Ratsy Mazafy tany Andorany Fotsy. Nentina daholo ny karazana solombavam-bahoaka, ny karazana gouverneur, ny ministre. De nentina indray reny nakany Sambava. De ny sasany mbola najanona nakany Andapa. Non, nakany Vohemary tany Ampanefena. De avy eo nentina indray nakatia Ambovombe. Le fanjakana zany nentina mandendeha. Zao hitatsika amin'ny sary zao. Ahoana ny déplacement an'izao? Volam-panjakana sa vola propre personnel an'reto olo reto? Zany ametrahantsika fanontaniana. Membre ny gouvernement 740. Ahoana ny vola lanina amin'ny artiste? Ahoana ny vola lanina amina resaka restauration sy ny sisa sy ny hébergement? Ny sénateur moa zany ny akamaron'izy menakavy tonga ny daholy. Ny gouverneur. Karaha mbola tsy azo olona amin'ireny nareo. Satria anareo efa institution mihitsy ny mandeha fa tsy mba hoe le filoham-pirenena. Zay nge mahadiso an'ilay fanambarana nataon'ny ministry ny atitany député Ratsy Mazafy. Inona mahadiso an'iny? Hoe azo ny exécutif atao no mitokanasa na mandamina manao fanombohanasa satria ao anatin'ny andraiky le izy. Karaha miresaka exécutif izy. Lay filohany efa mieritreritra no candidat e. Fa tsy exécutif zao reny solombavam-bahoaka tsika mandendeha reny. Fa maninona malalaka reny? Député Ratsy Mazafy re circonscription électorale ny voaka fampiresaka tamin'ilay lehibe any mpitandro filaminana Tetsitosy. Vita ny fifampirarahana miandry an'le chef district nde hiditra amin'le toerana tsy tafiditra tao amin'le toerana raha tsisy ny fanosehana. Vaky barazy. De mipoka ny lacrymogène. Ahoana ny eritreretintsika amin'izany? Un député de Madagascar élu amin'le toeranao, nivoaka amin'le toerana zay clôturé nyresahana tamin'ny RFI teo mihitsiny, de miresaka le mpitandro filaminana, le colonel, de hoe alao ara asève makeo chef district. Fa tsy mety zao zavatra zao fa tokony fandaminatsika zao fa azaky tianareo ny olona fa zay milamina tsara atao anatin'ny hiditra amin'le toerana amin'izay tsy avela mpitandro filaminana miditra. Nefa tony misy député de Madagascar mandendeha. Député de Madagascar makany Manjakandrina, tratran'ny hersa tsy afaka mandeha. Député Alain Sijery moa zany afaka nisotiny ary tafaraka tamin'ny filoana Maky Barazy. Fa ny député Fedra, député Todsoa, député Mambra Bendrina, député Rambosalamy Emilien bloqué teo amin'ilay Barazy mpitandro filaminana. Nefa misy solombavam-bahoaka mandendeha manao famorin'olona
akalamanjana réunion publique akalamanjana fa tsy mba hoe anaty trano de zany le fanolanana lalàna zany député LR tsy mazafy a tena hoe tombony politika ho an'ny fitondrana lay fanapahan-kevitra lay ministra moa zany be da be ny asa tokony vahana andreto soefokotany voabaiko reto efa atsotsony filomarika ravalomanana andreto be ny tanàna zaraina moto etseroa reto de misy taratasy miparitaka any am'izao fotoana zao hoe tsy maintsy fenon'ny be ny tanàna any amin'ny Atsimonosy any district any Atsimonosy any misy an'le izy de ampandany ny filoham-pirenena 100 isan-jato ary tsy hivadika zany igny taratasy mandehandeha any ary efa fantatra le izy ny sanda amin'ny moto de miasa de mampandany ny filoha le moto amin'io volam-panjakana fa tsy hoe volan'le filoha zany ny tokony asan'lay ministry ny aty-tany inona nataony varina mamono afo am'le resaka lavanilona mamoaka an'le banderole tany Sambava zany tena fantsahana lalàna daholo zany manitsaka an'le pouvoir judiciaire zany resaka séparation de pouvoir zany anao anana ny fahaleovantena n'le fitsarana e de zany ny atrehan'le ministry ny aty-tany nefa ata asa be da be chef district ato mampanala soefokotany amin'ny Marolambo marobe nge le zava-misy e fanangonana karapanondry tsy fata-pevina atao inona de hoentina izy fanoratana anarana ivelan'ny lisitra mandehandeha any zany ny asanao Andriamatoa ministra fa tsy miforotra ny sava mamono afo amin'ny resaka lavanilona io na ataonareo na tahaky ninona aza mazava ny tenin'lay mpamokatra lavanilona ny eo na tamin'ny filomarika ravalomanana 50,000 monsieur le président ny lavanilona nay ity 50,000 ariary ny dikan'izany ny any moa rehefa miteny de ohatran'izay 160,000 ariary ny dikan'izay 10,000 ray alina zany 12,000 ohatran'izay le izy 13,000 13,000 ariary tena vaky ambatolampo teo hoe ay zao mifijalian'le olona am'le resaka lavanilona ka matahotra mafy le olona hoe tsy pasy de sady gouverneur taloha ny lasa ministry ny atany de lasa miforotra mihitsy any am'le faritsy sava mandamina an'le cause rehetrarehetra any mba hamerina fitokisan'le olona any am'lay filohan'ny repoblika rehefa ho candidat le filoham-pirenena am'izao fotoana zao fa nefa misy asa maro be misy an'le DGI madame Simone manao mission efa natsony filomarika ravalomanana inona ny mesure raisiny ministry ny atany am'izany ka raha tsy miteny moa zany silence accomplisiko zany ingeny tokony ho asanareo e fa tsy hita le izy moa député satria zareo moa le tompony mpahefana de manao zay tiany atao izy ty tokoa namana faniriny tonga am'le hoe may ambondrina ka izy menakavy am'izao fotoana zao de mitady ny fomba rehetra zay ampiasaina n'izay fahefany eo ampelantanany eo ihany koa ny tsindry isan-karazany ary koa ny hoe fanambatambazana tompona andraikitra nyresahanao teo moa namana faniriny hoe misy ny fizarana moto ho an'ny be ny tanàna fanontaniana aloha de hoe volam-panjakana sa volan'ny Andriamatoa Andry Rajoelina ny fidianana an'ireny satria ao anaty teti-bolam-panjakana zay nolanina teny anivon'ny anteny miram-pirenena de tsy misy filazana an'izany faharoa manarakaraka an'izay a de eno ihany koa fa nisy ny famorina solombavam-bahoaka IRD volana vitsivitsy zay namana faniry a nizaraina vola hatrany amin'ny 5 tapitrisa ariary avy izany solombavam-bahoaka manohana ny fitondrany zany entina iresahany zany hoe am'izao fotoana zao zany manambola ve ny fanjakana sa tsy manana satria zara izany zavatra resahantsika zany de vola mikararana no aparitaka manerana ny nosy ary atao hoe anambatambazana n'ireo mpanaradia amin'ny fitondrana mba hanohana zany amin'ny lafim-pifidianana zay ho avy ireny rehetrarehetra reny nefa de mampanontany tena manoloana ny fahasairanany malagasy am'izao fotoana zao ny hoe aiza le tena fitsinjovana marina n'lay social le vahoaka malagasy e satria raha maheno sy mandre anao de to misy vola ihany aparitaka atsyaroa an'ny fitondram-panjakana ve kitapim-bolam-panjakana ve reny sa misy vola tsy fata-piaviana na n'olo tokana no zarazaraina atsyaroa zay atao hoe olombitsy ihany no misitraka an'izay fa manahoana lay vahoaka malagasy zay tena tsisy tsy mikaikaiky am'izao fotoana zao ny fiakarany vidim-piainana eto amintsika namana fany ary atao hoe vola ray alina no entin'ny rem-pianakaviana anankiray metsena zara raha mahazo zavatra entina moty fantatsika ny kapoaka ny vary am'izao fotoana zao fa tena efa arivo ariary mahery
ny vidy menaka efa ray alina mahery izany rehetrarehetra zany a ny anambarantsika am'izao fotoan'izao hoe tena mitsinjo marina nla fiainany vaoaka malagasy fety fitondram-panjakany ity sa toa moditsito zany vaoaka malagasy zany fa ny ataony ihany ny ataony ary atao hoe maneo mihitsy am'izao fotoan'izao amina endrika fréariana ve amina etsika maro samihafa amin'ny fampiasana n'ireny artista maro isan-karazany reny amina fametrahana pozina premierpery anankiray na fanombohana asa anankiray fandanimbola mpanjakana meopapana no hitatsika am'izao fotoan'izao kanefa ilay vahoakanao de kizy fara nona ary sahirana ary zay no miteraka nyty tsy fanipalema ny etseroto satria nona ny akamaroan'ny vahoaka malagasy tsy afaka amin'ny sakafo intelo isan'andro itsony ny akamaroan'ny malagasy am'izao fotoan'izao etiko matsy namandra faniry sintona kely makany amin'ny lafin'izay tsy fandripalemanyzay tena ilo isan'andro no andrenesana am'izao fotoan'izao ny am'izay lafiny famakitrano ny famonon'olona ny fahaverezan-javatra eny anivon'ny fiarahamonina isan-karazany reny raha tsy teny afa-tsiny eo amin'ny faritra isaingy commune ampanevo fotsiny tsy vo tsy ela akory zay ny fanafiana amin'ny tapediana ataon'ireo jola ary na de nisy aza niezaka efa ataony eny anivon'ny fokotany sy ny commune amin'ny hoe fametrahana andro masom-pokon'olona amin'ny alina de reny andro masom-pokon'olona reny vita ny jiola ny mampandoalika azy ary nafahany nanao ny asa ratsiny amin'ny famakitrano indrindra moa zany hoe tsenam-barotra no ny vakin'izy ireo lasa ny tao avokoa ny hoe ny vola maty tamin'iny andro iny sy ny entana zay tao anatin'le tseny zay son'andriamanitra aloha fa tsy nisy ny ainana foy tam'izany fotoana zany fa mampanontany tena de hoe efa miakabohatra ny jiola ary ny eny etsay ihany koa am'izao fotoan'izao fantatsika fa efa vanim-potoana ny fararanontsika maro ireo vokabary zay ny toerana efa manakaiky an'izay fiotazany zay dia ararotiny jiola ndray koa reny zava-misy eny atsara eny am'izao fotoan'izao izy indray no mijinja alohan'ny tompony ny vary masaka eny an-tanimbary zay zavatra tsy fahitatsika hoa zany teto Madagasikara fa ankehitriny de miseho avokoa ireo asa ratsy rehetra miseho ny anivon'ny fiarahamonina ary miamorongatra zany tsy filaminany zany ankehitriny manao antsoavy ny mpitandro ny filaminana mba handrainy andraiky ny ary indrindrindra ihany koa raha mbola misy ihany zao fanjakany zao mitantana n'ity fireneny ity mba jereo akaiky ny sosialim-bahoaka malagasy fa tena miaina ao anatin'ny tena hoe fahasahiranana lalina ny olona am'izao fotoan'izao tsisy zay tsy mitaraina raha mandray olona zany ianao mahasolom-bavam-bahoaka ny amoa de misy andro anankiray atokana mihitsy andraisana ny mponina zany atao anatin'ny distrika Antananarivo Atsimondrano na Manafaniry maro be ireo olona no milahatra ary raha atao hoe roapolo ny olona tonga eo amin'iny fotoana zay andraisanao olona iny na mihoatra an'izay ny akamaroan'izy ireo ny 70 na 5 isan-jatony ireo de mitondra amin'ny taraina sy ny toloko manoloana an'izay lafin'ny fahasairanana iainy any andavanandro zay ao ny mananjanaka tsy salama ao ny manana olana eny anivon'ny tsy fandoavana ny ekolazin'ny mpianatra ao ny olana maro samihafa ny tsy fandoavana ny lafin'ny ara-pandaniana toy ny jiramaso ny ofatrano sy ny sisa tena mitambesatra am'ireny olona reny indrindra moa ny reny mpianakaviana zany de mila holatsa-dranomaso mitantara ny olana zay misy iainan'izy ireo am'izao fotoan'izao ka hanaovana antsoavy zany anareo tompona andraikitra indrindra eo anivon'ny mpanatateraka satria andraikitrareo ny mamany olana ny vahoaka malagasy am'izay lafiny ara-tsosialy zay izahay ety anivon'ny mpanao lalàna na ny solom-bavam-bahoaka dia mety mijery am'izay lafiny ara-tsosialy vitanay fa kosa tsy afaky ny tena hoe ama ny olana rehetra zay tena iaina ny vahoaka malagasy tsy havitan'zany raha ny solom-bavam-bahoaka raha malala zany ary tsy asany ihany koa fa saingy kosa amin'ny asa fiatrana am'ma olo-pirenena de mijery zay azo atao tandrify manoloana nyreny olana mianjady ny olana anivon'ny fiarahamonina reny ka entina ilazany zany fa mandalo ko-ndalana lehibe ty firenentsika ty am'ty taona 3 ity zay fotoana zay tokony handraisatsika vahoaka malagasy ny fanapaha-kevitra manoloana an'izay hanovana ny hoavin'ny fireneny zay tsy sasatra mihitsy zay ny manentana atsika sy mampirisika atsika manoloana ny hoe
io fiainam-pirenena io a de tsy anjarako zasamirery fa anjaratsika vaoaka malagasy rehetra ka aoko tsika masamy handray ny andraikitra tandrify a manoloana an'izany satria dia miankina am'izay fanapahan-kevitra raisitsika no amaritra no avin'ity firenena malagasy mamitsika ity ny teonivon'ny FFKM député Alain Ratsimazafy a de ity averimberitsika foana zany hitatsika tsara na le soratra de hoe mandraisa andraikitra araka izay a tandrifyanao de ty ato misy soratra mahafinaritra be mihitsy ato député Alain Ratsimazafy de hoe hiady fo ho voasoratra anarana tena misy message tsara be mihitsy de hoe miantso ny vahoaka malagasy manontolo mba hiady fo mihitsy anao zay hahatonga azy ho voasoratra anarana ara-dalàna amin'ny lisym-pifidianana mba handray anjara tsara sy mavitrika ao anatin'izany zotra-pifidianana zay atao izany adiditsika ozy izy ny FFKM mijoro adiditsika fa firenetsika ty de isika ny sarotiny amin'ny zotra-pifidianana zay atao io le izy io tsika io goavana be ty message ty député Alain Ratsimazafy hiady fo zany aho voasoratra anarana zay miady fo zany tena miazakazaka mandany fotoana misy tsika mitototo makany amin'ny fokotany mikotrokotro mihitsiny le mikotrokotro zany manko le fomba fiteny zany le am'le hoe tena mivezivezy efa ao ve amarinina tsara diso io anarana io latsaka ny anarany ray aman-dreniko numéro anakara-panondro numéro de série anakara-panondro samy hafa zany teneniko zany samy hafa zany numéro anakara-panondro manokana sy numéro de série reny koa misy dikany daholo reny zany ny adresitsika tena mila miady fo misy zany tsika zay nge le izy hoe tena ifandrombonina ny ty satria tena everitsika fa goavana mandatsaka sary tsika député Alain Ratsimazafy satria ny Filomark Ravalomanana rehefa avy tany Sambava de omaly tany Antala omaly reva fa tena mahafinaritra ho satria le vahoaka misy mangetaeta hoe dada tongava ty Sambava sy Antala moa zany tsy mifanalavitra io fa efa nataon'ny président Marc Ravalomanana tsara be mihitsy ny lalana tamin'ny andron'ny Pierre Protar io hitatsika io tamin'ny andron'ny Pierre Protar nanamboarana ny lalana Sambava Antala Tala koa nahazo lalana be da be misy nainga avy any amin'ny aéroport sisisy io le lalana io manja be nge ny lalana Sambava Antala zay ny Filomark Ravalomanana hatram'izao mbola hitatsika tena milalalala tsara ny lalana ary mamendrika le tanàna Antala moa zany capitale de Lavany efa efatra ambe folo taona teorina ny lalana zao ka le lalana efa 2006 tanoany vita efa 2005 akory ara de nefa mbola hitatsika zany latsaka kely fa mbola tsara de mbola tsara le lala sarotiny tam'izany Filomark Ravalomanana fa tena be olona be misy tao Antala efa niandry amin'ny Filomark Ravalomanana tao tena ampitiavana be fa marain'io ndray zany hitatsika ty sary na de alina raha ny président Marc Ravalomanana rivany tonga fa tena mbola tonga ny olona tsy maintsy miona miresaka midady zay arak'izao hitatsika zao mbola zavatra ataotsika hoe tampotampoko ty tsisy fiomanana tsisy fandaminana fa de hoe miantso mivahoaka any Antala ndraso ara fa hidina vetivetika de lasa ny Filomark Ravalomanana de zao hitatsika zao aiza misy toera malalaka fotsiny fa tonga de tonga ao fa tena mbola tsetsina nahatra ny ivelany ary tena anaovana tena bravo félicitation anareo tany Sambava aloha voalohany indrindra Antala voemary san-dapa tsy adinonareo fa misy olo teninareo any ko niarika an'le congrès partre de misy avy any Antsiranana tonga akory Ulrich jeune team niaraka tamin'ny ekipa maromaro zany de zao hitatsika zao Antala zao tompoko fandalovana tsotsotra tsisy fanomanana tsisy inona fa de tonga de rehefa eto any de ndao aloha jery an'le lalana ndao tohizany any Antala de ahoany tena tonga avy anao président fa tena manimanina anao zahay de teny any lalana indray andao mba hijery ny ambiance sika ohatran'izao zany hoe mpitarika mahay akaiky ny vahoaka zany zao tompoko zany io zany président Marc Ravalomanana teny amin'ny lalana teny any avaratra io ajanony vahoaka mihitsiny de mifampizara kely zay tena zay masaka saoaba sisa de mihinana zay le hoe manta sy masaka zany de tsy misalasala tsy mihafahafa ary tena akaiky ny vahoaka ny Filomark Ravalomanana betsaka ny fitarainana zany nataon'ny vahoaka ny Filomark Ravalomanana dada tsy fakahitana tsony eny any lalana nampalahelo moa zany tsy hoe mampalahelo moa zany fa napetsi-po kely député Alain Ratsimazafy le raha namana anankiray avy any Ndapa tena nandoalika misy tamin'ny Filomark Ravalomanana fony zay président tena
tsy netiny nataonay satria tena niezaka ny nahatoky an'le anankiray zay sisa fa tena zao ny zavatra mahazo anay a zao ny mahazo an'le firenena fa mifona président de président fa iza moa no ifonanareo olombelona ihany tsika rehetrarehetra eo fa zao voafitaka anareo hoy ny président ka tsisy antony tokony andolehany asifonana fa voafitaka ohatry ny olona rehetrarehetra anareo ka nanantena ka zay le zava-misy zay nitarainy mialatsy ny président diso lalany zay tompoko zany ingeny ny ambiance tany avaratra mbola ny andalana ny filoha député aleratsy mazana ya zava-dehibe aloha zany sady isaorana ny filoha marika Ravalomanana le fitsidiam-paritra ary atao hoe sady fankairezana ny mpanaradia reny a no fanomezana ihany koa ny toromarika isan-karazana manoloana n'izay le hoe mialoha fiatrehantsika ny hoe mialoha ny fifidianana izay reny fitsidiam-paritra reny manko dia natao ihany koa na manafaniry amin'le hoe fameloma maso eo ihany ny antoko fa eo ihany koa ny fanomezana tokony vahoaka manoloana ny hoe mbola mijory ny filoha marika Ravalomanana iaro an'izany sohim-bona ny vahoaka malagasy zany ary mbola vonona izy nijoro a nitondra fampandrosoana ho an'ny Madagasikara raha toka apetrakitsika vahoaka aminy a ny fitokisana zany amin'ny alalan'ny fifidianana fantatsika tsara fa miverina amintsika vahoaka zany zao ny fahefana fotoana anankiray zany zao a tokony hanarotatsika am'izay le hoe fanehoana ny safiditsika zay a ao anatin'ny fifidianana ka itsika rehetra zany tokony samy hosarotiny amin'ny tokony hirindrany zany fifidianana zany araka ny tokony ho izy miainga avy any amin'ny fanomanana ity lisym-pifidianana ity ka mandra-patonga amin'ny androm-pifidianana sy ny aorinany androm-pifidianana de mbola ilainy isika ny fijoroantsika amin'ny fanaraha-maso amin'ny fitondrana ny vokatra makeny an'ireny sampandrarahany seni reny a zay mandray ny voka-pifidianana zany de n'izao tsika de fa ampahafantarina an'izany ary zay ihany koa etsika anankiray zay ataony ny filoha marika Ravalomanana io anatin'ny fitsidiam-paritra ny hoe fanomezana ny toromarika amintsika tsiraray avy tsy akanavaka mihitsy io ny olo-pirenena rehetra tsy ny antokotiky Madagasikara ihany fa itsika olo-pirenena rehetra ny vahoaka malagasy dia tokony tsy anao ambany-javatra am'izay le hoe fanarahana ny raharaha-pirenena zay mila manara-baovao tsika ary mila mailo isika amin'ny zay mety endrika fanakorotanana mety ataon'ny sasany fa itsika mila mijoro sy miezaka ihany koa manazava ny sain'ny olo-pirenena namatsika amin'ny lalana tokony ho aleny satria indraindray dia misy diso lalana am'izay endrika hoe fandrebirebena ataon'ny sasany zay ary eto moa zany na manafaniry tsara be ny tenenanao an'izany hoe tsy le ranga zay ny fonana ny alatsinina tamin'ny filoha marika Ravalomanana ihany fa ny akamaroan'ny malagasy am'izao fotoan'izao dia maro ny latsa-panenenana zay nanohana nyity fitondrany ity fa tena maneho hevitra mihitsy ary mijoro ankehitriny ny hoe zaranay raha isy ty fifidianana ity am'ty taona 3 ty a ka zay tena ijoro hiaro ny safidinay ary fantatray ny olona zay hotoananay sy olona mendrika ny tatana nyity firenena ity atsoatsa amaranantsika ny fandarina desera mahafinaritra be ty teny ray aman-dreny nataon'ny filoha marika Ravalomanana ity satria nisy nametraka fanontaniana anao valifaty politika ave anao de mamalo ny filoha marika Ravalomanana tsy ilainy zany valifaty politika zany ny fampandrosoana ny firenena ny mamaika ary ny fihenona ny vahoaka satria mila stomina ao anatin'izao lavaka mangitsikitsiko ny fantrana sy fahampitean'izao Madagasikara alefatsika le izy faly a de amaraparana ny fandarina aoriana zay a zay mirahalahy zay miaraka amintsika ny solomamboaka raha tsy mba zafy alainy voafidy tetsy amin'ny distrika na Tsimorano a sy ny tenako zany ndao faly malagasy iray ihany isika ka tsy tokony sy fanavakavaka sy fandrangitra ho ny filoha marika Ravalomanana tsy mampandroso ny firenena mihitsy ny fihetsika tahaka izany fa vao maika mampiady ny samy malagasy averiko lay ary fa mifahasamahefana no voalohan-karenana anatsika ka tsy tokony anaika ho zarazainy ny sasanytsika amin'ny fiaviny tena tsy tokony anaika an'izany mihitsika malagasy daholo ny fiantso atsika na ianareo aty avaratra aty a na ireo milaza zany atsimo a na nilaza zany atsinanana
na koa reo any andrefana na ny eokovoany malagasy ray isika malagasy miteny amin'ny teny gasy tsisy firenena iray miteny afa-tsika mitovy miteny ny avy any atsimo azo ny aty avaratra miteny efa aty avaratra azo ny tany atsimo fa tsy hoetika afa-napo fotsiny dia miteniteny foana dia lasa manome foany sasany nanome tokony vahoaka ny savay ihany koa teto ny filomarika Karavalomanana afa-tsy hanao valofaty politika tamin'izay rehetra nanimbana azy fa notaninana nitikitika ireo vahoaka teto Sambava Mantsio nandritra ny fionany tamin'izy ireo nitehizaina tamin'ny mbola fahakely maha-kristianina atsika zany valofaty zany tahery alahelo zany tsy ho anatiko mihitsy zany ary tsy eritreritran'izany aho ka za mieritreritranyizany ianareo raha misy ny laza fa hoe anao valofaty politika ny zavatra ampite sy natao nrehetrarehetrana dia nitabataba fa zany ananginy midora amin'ny magron dravany taloha taty nareo ninana yaourta ninana dibera ninana fromage dravany ny trano jara fotsiny izy fa tsy horery a manera Madagasikara fa ankintsika amin'Andriamanitra tsy anjarako no mitsara na izy noho zany aza mieritreritra zany hoe anao valofaty politika zany a esory tonga dia sory ao-tsainareo zany le rangahy io a olona mivavaka io a mahafantatra ny tokony atao manana finoana io ny tantara no aleo hitsara ny zava-bitako ataty amin'ity faritra ity sy ho ihany ny filomarika Karavalomanana ny anarenana izao fahampitehana izao farak'izay ngena nitanjona afa-tsy sanatrian'izany akory sy hamaly ratsy ny ratsy hoe antsipy amintsika vahoaka malagasy rehetra zava-dehibe ny nampitany an'ireny satria tena mahatsiaro izy a fa ny fanavotana ny Madagasikara ny zava-dehibe ary efa nisy teny ihany koa na manafaniry no lazay ny mahakasika ny hoe ny andro sisa iainako a dia atolotro anavotana ny firenena malagasy olona ohatran'izany ny olona tadiavitsika ary tena hoe manana ny fahavononana sy ny fahatsoram-po na ry atsotsika hoe honnêteté zany a hama tanteraka an'izay hoe olona ny firenen'izay ray aman-dreny efa nanana trakefy reny ary tsy zoviana amintsika vahoaka malagasy itsony a ny zava-bitany teto amin'ny tany sy ny firenena ka eo zany a no mbola hitodiantsika foana na manafaniry ny fanentanana ho an'ny olo-pirenena rehetra ity taona telo amby roapolo sy roa arivo ity ny vanim-potoana anankiray lehibe zay anovantsika ny tantaran'ny Madagasikara fantatsika avokoa ireo mpanao politika teto amintsika ary nisy ireo efa nitantana ary misy ihany koa ny maniry hitantana amin'izao fotoan'izao dia apetraka amintsika olo-pirenena fe mivalambe folo taona miakatra no ametraka ny safidy amina andro mpifidianana anankiray amaritantsika no avy nyity firenena ity zay angambana amina faniry no tsy nampitaina fa dia manantitra ny fankasitrahana feno ho anao na manafaniry ireo teknisianina sy itsika vahoaka malagasy nanaraka ny fandarana miara-manonja tamin'ity maraina ity fa dia mbola manao antso hatrany a amin'ny fandraisantsika rehetra handraikitra ho tombotsoan'ny firenena malagasy dia mametraka ny veloma mahafinaritra ho antsika rehetra tompoko de misaotra ny solomam-bahoaka alaina tsy mbazafy isika niaraka tamintsika tamin'ity marain'ity ny tenako ihany koa de misaotra atsika marobe zay nanaraka ny fandarana nandefa afatra na tamin'ilay laharany taribe ifandraisantsika le 34 12 942 iny na tamin'ny afatra miafina avy aty amin'ny tenako na tamin'ny afatra atao amin'ny pejin'ny MBS tsy mampaninona e dia isorana daholo satria betsaka ny zavatra fampitakafatra avy any amintsika any eto de miteny a mahazo vaovao avy any parafaravola tsirabe sy ny sisa amin'ity fanangonana karapanondro ity a tena azo mena ny karapanondrotsika zany a aloha azava tsara mihitsy zany lay fomba hakana n'le karapanondro any amintsika satria lay tetika fitaka sy lay mety ho fanjonona am'izay endriky ny safiditsika ho avy eo ny tena manahirana amin'ity raharaha ty zany ka aleo mametraka fahamelontsika de manaitra zay mety ho tompona andraikitra tsika itsika moa tsy maintsy miteny ihany hoe manaitra fa mampatahotra foana lizy hoe misy tompona andraikitra eny ve zany sary zareo ihany mampirisika an'ireny a fa tena indraindray lizy kilalao maloto zany a amin'ilay fanangonana karapanondro etseroa mba tena hametraka an'izay kilalao madio zany zany a fa tena tsy rariny zany fakana karapanondro zany a de tazomina any a de sandaina zavatra hafa de tonga any am'le hoe azadino ANR azadino ANR zay ngely le resaka mandeha any ambadika any ka aleotsika
mailo zany tsika vahoaka anatin'izany fanangonana karapanondro zany misaotra mifaly sy Josoa ambadika ao ny namana mpiara-miasa any amin'ny radio Madahanko de manome fotoana ho an'ny rapitso indray ny fandarina miara-manonja veloma tompoko